dia vita zay dia miandry ny 20 jona dia ary amikanja amin'ny ara-penitra natao matso atsika rehetrarehetra nasanantsika rehetrarehetra zany makasitraka mangately atsika dia mirary soa mirary fanambina ary indrindrindra mirary fety sambatra ao atsika mirary saramanitra ao atsika rehetrarehetra ho an'ny tokantrano tsirairay aby indrindrindra ho an'ny vahoaka ny Betafo zay ngamba navaty amiko fa dia misaotra tompona amin'ny fitenenana chef district rehefa aveo no anokatra fomba ofisialy ny fankalazana ny faharoa amby 20 taona lazona fahaleovan-tena eto amin'ny lapantanana commune Ambovotro Betafo. Misaotra tompoko. Tsy mba misy tia-tanana mafy ho an'i Jesosy ve zany e? Tsy mba tia-tanana mafy be ho an'i Jesosy voninahitra Andriamanitra reriana. Za resy lahatra hoe mizatra hitrangy eto amin'ity tanàna ity. Tena mizatra hitrangy eto. Alleluia. Manaraka izany manainga ny Andriamatoa Ramatoa chef district andray fitenenana sady anokatra azy amin'ny fomba ofisialy da mahita tia-tanana mafy be atrantsika ataovy mba mafy hatrany tia-tanana ho an'i Jesosy reriana. Alleluia. Saotra tompoko manome ny fitenenana. Andriamatoa be ny tanànany commune urbaine ny Betafo isika avy ao amin'ny fiangonana izay manatanteraka izao antsa fiterana izao. Isika ray aman-dreny ara-pivavahana sy ray aman-dreny ara-piarahamonina izay manatrika etona. Isika vahoaka ny Betafo rehetra, tompoko lahy sy tompoko vavy. Aterina trano ny fisaorana sy fankasitranan'Andriamanitra satria na inona fikasantsika, na inona eritreritrantsika dia tsy tanteraka izao no sitrapony. Izy no mandrindra sy mandamina ny fiainantsika, nanome antsika tombompoti sy tombonandro dia tanteraka izao dia raha sy laza ho an'Andriamanitra rery hany. Manarak'izay dia faly miarahaba antsika rehetra izay manatrika etona, indrindra efa tena hokatoko ny fankalazana ny faharoa amby 20 taona ny fahaleovan-tentsika dia efa manolotra sahady ny arahaba ao antsika rehetra 20 ato anatin'ny district ny Betafo mba hakalaza ny fety akafaliana sy ampilaminana. Eto dia manolotra ny fisaorana feno fankasitrahana an'Andriamatoa be ny tanàna izay naterakara sy nanatanteraka izao hetsika izao. Isaorana ihany koa ianareo rehetra mandray anjara, indrindrindrindra moa ianareo avy ato amin'ny fiangonana izay manokatra izao andro anio izao. Mbola isy ihany koa ireo mpanakanto avy eto atoerana sy ireo korala avy eto atoerana. Fa isaorana isika rehetrarehetra fa pirofo sy midika sahady izany ny famiray fo sy miray saina isika ao anatin'izao fankalazana ny faharoa amby 20 taona fahaleovan-tena-pirenena izao. Raha mijery ny teo anivon'ny nasional isika dia nisy ny antsa-piterana izay natao niaraka tamin'ny filoham-pirenena. Rariny dia rariny tokoa raha misy tahaka izay koa eto amin'ny chef-lieu ny district ny Betafo satria araky izay voalaza dia hoe akino amin'ny Jehovah ny asanao dia ho lavorary izay kasainao. Dia misy manantena isika fa ho tanteraka antsika amin'ny asaka tsy andavany ary ao anaty fifaliana tanteraka ity fetim-pirenena ity. Efa voalazan'Andriamatoa be ny tanàna teo ny fandaharam-potoana rehetra fa dia arak'izay dia efa miantso antsika vahoaka rehetra amin'izay rehetrarehetra kalazaina mba iray fo sy iray saintsika hiaray entana hatrany amin'izay fankalazana izay. Izay no lava, izay no fohy fa dia ambarako amin'ny fomba ofisialy amin'ny anaran'ny fitoram-panjakana izay soloako tena fa misokatra amin'ny fomba ofisialy ny fankalazana faharoa amby 20 taona tena eto amin'ny district ny Betafo. Saotra tompoko lahy, makasela indrindra tompoko vavy. Makasitraka indrindra tompoko. Mbola afaka miteka sy minakoraka mafy be venao e! Misy olona faly ve eto? Efa ambara amin'ny fomba ofisialy kosa fa tena afaka mifety tsara tsika sady ederan'Andriamanitra. Raha isan'ny faly ianao tsangano ohatr'izao ny tananao havanana ane tsangano ambony tsara. Zay faly eto Betafo tsangano ambony tsara ny tananao dia ahofakofay ohatr'izao fotsiny. Mbola misy tsy faly be dia be zany eto ndrony. Sa le mangatsika dia sady eo no manao ohatr'izao. Atsangano ambony tsara dia atsangano koa ny ilany. Atsangano koa ny ilany dia ahofakofay. Dia asio tea-tanana mafy be ho an'Andriamanitra. Tonga eto zay tonga eto zay tsy hoe andeha ampifalifaly fotsiny tsy izay le izy fa andeha hizara fiainana izay ao anatin'ny fiderana ao anatina fiankofana dia tianay tsy hoe nareo tonga eto reo hijery anay tsy izay nijerena eto fa tokony nanarana tonga eto Jesosy Kristy avy any Nazareta no ilainao dia izy no eto androany
rehetrarehetra zay tonga eo tsy hoe tonga ety andeha hijery spectacle non andeha hifaly ho an'i Jesosy za hoe tenena amin'ny akaikinao zany andeha hifaly ho an'i Jesosy ny aleko eto hoe tenena amin'ilay akaikinao dia zao rehefa mandeha ny fifalianao an'Andriamanitra tsy miankina amin'ny hoe mamenatra ny olona akaikinao non na eo ny vadinao ny zanakao mifalia fa anao sy Jesosy io aza mihafahafa mihitsy domy kely izy rehefa zao ny soroko anahy dia tenena izy hoe aza mihafahafa mihitsy hoe raikitra zay tsy fampihafahafa eto tsika sao dia nareo zao a zay eto andihy dia nareo le anao ohatr' zao reny tsy mety to dia tapahana rehefa ohatr' zany fa rehefa mandihy dia miara-mandihy daholo raikitra zay a rehefa midira an'Andriamanitra miara-midira an'Andriamanitra daholo vonina veny vahoaka amin'ny Betafo e tsy maheno a vonina ve dia zao alohan'ny tena nomboko sika dia tahaka ny zanak'Israely a araka voalaza Paolin'Andriamanitra teo a matoa misy ny fotoana ohatr' zao a zao nazadino tsy fifanjofin-javatra zao fa Andriamanitra mihitsy ny tonga eto a fantatr'Andriamanitra fa misy olona tia azy eto a misy zanany eto dia ataontsika hika aleloia impito tahaka ny natao zanak'Israely rehefa mika aleloia impito ianao a ataovy misy fandresen-dahatra ngeza be ao anatinao a fa misy zavatra irotana eto androany a zay tsy sitrapony Andriamanitra any eto amin'ity tanàna ity a eto amin'ny olona dia tena hoe ringana izy androany anisan'ny telo a dia manao tsika aleloia impito isa roa telo ataovy mafy ataovy mafy ataovy mafy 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 Alléluia. Sambatra ny firenena tahaka zany a. Sambatra ny firenena izay manana an Jehova ho andresika arivavaka hisotra an'Andriamanitra ny amin'ny fataterahany fotoana fa fahatsika mankalaza sy manome voninahitra an'Andriamanitra
ny amin'ny fa 12 taona ny fahaleovan-tena ny Madagasikara. Akoiny masinao a, sakafony fonao a, dia isaory Andriamanitra fa malagasy ianao. Isaory Andriamanitra fa eto Madagasikara ianao. Ary misaory fa manana an'ilay a Jehova ho Andriamanitra ianao. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy. Eto Betafo amin'izao ora 7 taona izao no iombolonanay fo saina fanahy. Misaotra sy mame voninahitra zay ary mekoaka eo amin'ny fahalehibiazanao. Misaotra ny amin'ny fotoana, misaotra ny amin'ny fahafahanay mankalaza sy mame voninahitra anao. Ny amin'ny firenenay, ny amin'ny mahamalagasy anay, ny amin'ny tantara izay nifanesy sy niseho teo amin'ny firenenay. Ary androany izay tompo dia mankasitraka amin'ny fonay rehetra satria ianao tokoa ilay Andriamanitra mendrika io dia rainy. Ianao izay fa mahita, ianao izay fa nitantana. Le fa nahita ny farany hatramin'ny voalohany ary mino fa mahita ihany koa sy mitantana an'izao firenena izao ary mahita ny hafaran'izao firenena izao. Izay ainay loatra fa raha miaraka aminao dia eo amin'ny fahalehibiazanao voninahitra ny anaranao reriany. Eto tompo no toerana nandratanay, anao ilay mendrika andera sy ny azara voninahitra. Dia ianao zany ilay Andriamanitra ilay izy hatrizay ka mandrakizay. Ilay Andriamanitra velona, ilay Andriamanitra tompon'ny hery, ilay tompon'ny fahefana, ilay be voninahitra, ilay mitoetra amin'ny avo indrindra. Dia ilay Andriamanitra mendrika ny fitsaoana, ilay masina, ilay marina, ilay tsy miova, maty an'io ary mandrakizay. Dia raha ianay mandrakizay ny anaranao. Ilay Andriamanitra lehibe indrindra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy masinary malakira avy any Nazareta. Amen. Fanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra dia vakitsika ny salamo salamo 7:20 andiny voalohany hatramin'ny fahaenina. Raha misy baiboly eny aminao eny dia tiako anao raha hiaraka maka izantsika amin'ny fo sy feo manandratra sy mame voninahitra an'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Jehova mpiandry ahy, tsy hanan-java mahory ahy, mampandry ahy amin'ny maitso izy, mitondra eo amoron'ny rano fialan-tsasatra izy, mamelombelona ny fanahiko izy, mitarika amin'ny lalany fahamarinana noho ny anarany izy. Eny, na dia mandeha mamaky ny lohasa alito ny fahafatesana azy dia tsy atahotra ny loza. Fa ianao no amiko, mitsoraka azonao sy ny tenao, ireo no mahafatahotra. Mamelatra latabatra eo ny loko eo mason'ny fahavaloko ianao, manositra diloilo ny lohako ianao, mikapokako feno dia feno, eny tokoa fa soavana sy famindraponao anaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako dia hitoetra ao atran'i Jehova andro lava. Amen. Tiaka mabetsika ho an'i Jesosy, aza janona ny tehaka ao, aza janona ny tehaka ao. Entisika amin'ny fankalazana sy amin'ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Tiako ianao hifaly, tiako ianao hiaina, tiako ianao hivalavatra tsara, aza janona ny tehaka ao. Dera sy laza ho an'Andriamanitra irery ihany. Halleluja.
tawanai misatanawe Fane ukisaulana Garangani Misatanawe Misatanawe Izai Misatanawe Migerana Nuwezi Misatanawe Minamalingana Wasemnaye Misatanawe Izakayo Misatanawe Izai Misatanawe Migerana Nuwezi Misatanawe Minamalingana Wasemnaye Misatanawe Izakayo Izera sendra mandalo de hurun faval Lela mahere tupunie Izino na itseso Lela malaza tupunila Panzaka na itseso Lela mahere tupunie Izino na itseso Lela malaza tupunila Panzaka na itseso Ambuta na sike Ase uyan tupun fifalina wadwane Asuve zuft leilai Manale te petafwe Suve zuft leilai Malazan fagagane Ize isen panzak Tumpuni lake Ize rasendra mandal Te hurun faval Lela mahere tumpuni Izino na itseso Lela malaza Lela mahere tumpuni Izino na itseso Lela malaza Panzaka na Gatinentsika hoe dera sy laza Hoanao rery any Jesosy mandrakizay mandrakizay Lela mahere Jeso Lela malaza tumpuni lako Panzaka na Jeso Lela mahere Jeso Lela malaza tumpuni lako Panzaka na Dera silaza wanawe Dera silaza wanawe Erisiata mandakizai Dera silaza wanawe Wanao Jesose Lela mahere Jeso Lela malaza tumpuni lako Panzaka na Lela mahere tumpuni Izino na
ary orakoraka ho any Jesosy Kamapesika ho any Jesosy faly ve ianao sa tsy faly raha faly ianao dia mitiava mavy ho any Jesosy mirakira mavy ho any Jesosy alleluia alleluia Andriamanitra raha namorona an'ity tany ity zao rehetra zao tontolo zao a mahazo toerana tompoko dia niteny izy hoe misy mazava dia nisy zany mazava zany dia Paoly tany amin'ny micro ty dia Paoly a i Saul niova Paoly nanana ny lasany izy a ino raha lahy nanana ny lasany izy a dia rehefa nifanena tamin'i Jesosy izy a dia nanana noaviny sy nanana ny fiainany izay tsara lavitra n'olo teo raha ny andrikabaritsika teo dia ozy mera hoe nanana nofonofony izy ary efa ela zay nofonofony zay tao anatin'ny roa taona nisy confinement tsy afaka ohatrany hoe tsy afaka notanteraka le nofy fa tonga amin'ny fotoanandroany ozy izy hoe tanteraka le nofony tsy olona matanteraka ny nofy na heriny na inona fa nametraka ny nofy sy ny etaeta tao anatiny izy dia mino fa nakinina tamin'ny tompo nakinina tamin'i Jesosy dia Jesosy natanteraka ny zavatra rehetra androany teraka mapetsika eo an Jesosy raha manana nofinofy ianao raha manana an'izay etaetanao ianao anatinao ao an'ity fireneny ity arak'ilay tenin'Andriamanitra tamin'ny voalohany hoe misy mazava dia nisy ny mazava dia hoy Paoly hoe nino an'izany zay ka niteny ihany koa dia niteny izy dia nitranga izay nilazainy ka raha manana nofinofy tsara ianao na hitahita tsara ho an'ity fireneny ity tsofo rano ty firenena malalatsika ity ho lasa lavitra ho amiratra ho voalohany amin'ny eran'izao tontolo zao indrindra ho lasa n'Andriamanitra ary manana mpitiavana sy manana fatahorana n'Andriamanitra tiaka mampiatsika ho an Jesosy andraisantsika ihany koa ny inona rahala midingana manaraka ao anatin'izao fiterana sy fifaliana zao afaky ny hiritsika afaky ny anditsika reto misy zandry kely maneho an'izay fifaliana zay ao anatin'izao dia iterana n'Andriamanitra zao tiaka mampiatsika ho an Jesosy avy ao Antsirabery zareo tompo tanàna zareo anolotra an'izao fiterana zao dia miaraka amin'izareo ary tsika vonina ve nareo ery ambany zany ve ny olona voninao ndao are Nisakaiza nandreanao ena makitafo ny solution nitrondro nandreanao banky foy be nanao livraison miakatra sy mety nandray any anjely miakatra sy mety nandray any anjely miakatra sy mety nandray any anjely sika rehetrarehetra maramia koraka mafy nanao livraison lazaiko marina aminao lazaiko marina aminao nivoalany tranizao nivoare olle nivoamny zanakolle amitsika Andriamanitra nivoalatre nivoamna sika mitiaka fotsiny yo ele tiako nanao livraison zay mihitsy anao livraison eky betafy Jesosy
velona azasamana mafeli funare sana kulubele ana bisufinave mekanawe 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 livraison livraison Zava-misy nareo mbola tsy tafiditra tsara daholo. Atsangana aloha ny tanana zay tonga aloha tao mazava le resaka ty amboloana e. Atsangana ny tanana zay tonga eto hijery fety. Ireny atsangana ambony tsara ka dia ampidino mankasitraka. Ary atsangana ny tanana zay tonga eto hifety. Samy hafa zay zavatra zay. Eke ny hifety ary ny sasany zany aninona. Aloha averiko le fantanina, atsangana ny tanana zay hijery fety eto Betafandroany. Dia fantanina faharoa, atsangana ny tanana zay hifety ho an'Andriamanitra. Dia ny sasany zany mampanontany tena aninona. Hijery an'ity écran be ty. Enare, zao averiko foana le izy. Rehefa amin'Andriamanitra, misy ten'Andriamanitra zay. Raha nareo izy menatra eny ambony tany, manoloana ny olona rehetrarehetra dia za koa maninona ozy izy homenatra anareo eo anatrehany raiko. Raha rehetra zany miaplike foana. Izy ten'Andriamanitra, zao olona noforoniko ho ahy zao. Iza manaiky aloha fa noforon'Andriamanitra ho azy atsangana ny tanana. Zay manaiky fa noforon'Andriamanitra ho azy. Dia misy toy ihany le ten'Andriamanitra hoe no anambara fideranay. Ianao zany tsy hoe olona miforoporonina fotsiny. Fa manana antom-pisinao nisy antony namoronanao hideran'Andriamanitra. Dia ampiasao ny andro mangatsiaka. Nareo ve anao ohatry zao foana eto mandrapitany ty? Io zany vonina hideran'Andriamanitra rehefa eo e. Raiky tsara. Jereko daholo reny dia teneniko monsieur le maire tsy manao raha décroché fotsiny dia mahazo cadeau nareo. Zao tsika miaraka amin'ny reto. Io zany mankafy rapy eto Betafy atsangata zay mankafy rapy. Ye! Asisika batterie. Iatina batterie kely. Ya. Miadakadana na sika. Azafady bateria, miadakadana azafady. Yes, zay. Yo. Ataovambony tsara mbola misy tsy manao rehetra. Le manao satroka miafinafina tarery. Yo. Zay, atao miaraka tsara. Yo. Atao gauche droite. Yo. Wasika eto Betafy. Yo. Tiaka mitafitafy. Yo. Wasika eto Betafy. Yo. Tiaka mitafitafy atsika. Yo. Wasika eto Betafy. Yo. Tiaka mitafitafy. Yo. Tsika eto Betafy. Miaraka vetivety. Tira aloha vondi lalao e. Alleluia. Zao miaraka amin'izay rythme ataony Ralakarimy zay. Dia zay teny hoe Betafy tafita. Jesosy ny anjaranareo hoe
betafo tafita amin'ny anaran'i Jesosy, betafo mandresy amin'ny anaran'i Jesosy, betafo tafala amin'ny anaran'i Jesosy, betafo tafavoaka amin'ny anaran'i Jesosy. Aventsika kely are. Yo, misy vonina ve? Atsangano tanana vonina anao. Ao vetivety are, ray makely fotsiny. Ya. Fa maninontsika ny teny an'izany. Genesis toko voalohany a, rehefa morona misy Andriamanitra avy amin'ny tsy misy, dia niteny izy. Raha zasy ianao eto amin'ity toerana ity hiteny zavatra, ndaontsika hiara iny fa hitrangy zany. Hitrangy zany. Hitrangy zany. Ary zay mahatonga antsika tsy misalasala. Hozy Jesosy, zany nanome anareo vava sy saina zay tsy ho azo fahavalinareo, valiana na resena mandrakizay. Firy vonina ary tsodrano amin'ny tanànatsika. Betafo tafita amin'ny anaran'i Jesosy, betafo mandresy amin'ny anaran'i Jesosy. Nasa aloha vetivety fa mimpandipatra ny ritme sy Yo, zavatra yo. rehetra. 1, 2, 3. Betafo tafita amin'ny anaran'i Jesosy, betafo mandresy amin'ny anaran'i Jesosy, betafo lasa lavitra amin'ny anaran'i Jesosy, betafo numéro 1 amin'ny anaran'i Jesosy, betafo mamiratra amin'ny anaran'i Jesosy, betafo lasa lavitra be amin'ny anaran'i Jesosy, betafo lasa lavitra amin'ny anaran'i be Jesosy, betafo lasa lavitra amin'ny anaran'i Jesosy, be amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. misy tsy manokatra vava mihitsy eto nefa atao betafo izy. Averina farany dia hiry zay rehefa avy eo. Ora là 1, 2, 3, 4. Betafo mandresy Amin'ny anaran'i Jesosy, betafo tafavoaka amin'ny anaran'i Jesosy, betafo mandresy amin'ny anaran'i Jesosy, lasa lavitra amin'ny anaran'i Jesosy, CEB 100%, amin'ny anaran'i Jesosy, BBC 100%, amin'ny anaran'i Jesosy, Baga 100%, amin'ny anaran'i Jesosy, Fambolom-bary, amin'ny anaran'i Jesosy, fiompiana, amin'ny anaran'i Jesosy, miasa rehetra lasa, amin'ny anaran'i Jesosy, tokantrano feno fiadanana, amin'ny anaran'i Jesosy, ny marary hositrana, amin'ny anaran'i Jesosy, ny problema koa esorina, amin'ny anaran'i Jesosy, ny ankizy ho endry, amin'ny anaran'i Jesosy, ny rombony ho resy, amin'ny anaran'i Jesosy, ny toka ho resy, amin'ny anaran'i Jesosy, ny satokantrano miadana, amin'ny anaran'i Jesosy, sasenao feo fiadanana. amin'ny anaran'i Jesosy. Misy faly amin'izany tsodrano zany Tsy manetabadaba be ho an'i Jesosy ho anao zay miadikiady tsy mety tafavoaka, mizaka mafy nefa tsy mety manapoaka, ho anao ty rimy ty rapi-fanotronana, rapi-positiva rapi-fananganana, ho an'ny solda rehetra tsy mety mahita farany adiny eo amin'ny fiainana, ho an'ny solda miady mafy tsy mety mandesy toa tsy misy farany fitaraina. dia volo mety ilaza f'Andriamanitra any ambony, tsy dineo zany izy amony zay ambany, laingan'izany fa ianao ny mila tony, Jesosy mpamonjy tonga nofo teto an-tany. Miaraka ny tanana fa efanza aizany tanatsiarany Jesosy zany io aretin'io sy tanà elohan'io afaka fiainan'io amin'ny anaran'i Jesosy valim-bavaka tonga fenona amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny fanosorany zay miteny fanasotranana, fanatreany fafikisa-pifaliana, fanotronany mazava mibaliky ianao a-paradisy any avelan'ny alika, manambara fiainana anaty fisehoan'i Jesosy amin'ny El Shaddai, Andriamanitra Trinité telo zay iray, nanaiky tonga aty anatinay io aretin'io sotrany, zay no nomeny hany repareny zay amin'ny fiainanao everina fabany, na migraine na fany averiny amin'ny lany, enao ndray zao ny tsiosy averiny amin'ny tany. family eto betafo aizany tanatsika Fandese family sy misaka eto betafo any mety laza f'Andriamanitra tsy dineo zany izy ambony zay ambany, laingan'izany fa ianao mila tony, Jesosy mpamonjy tonga nofo teto fa efany zany, fa efany zany, aizany tanatsika miaraka fa efany zany, manova zavatra amin'ny anaran'i Jesosy zany atsanony amin'izay fa lavo sainy tolo, tonga hitady amonjony veriny zanak'olo, hitorony tety voatra izy nazaka folo, izy no Andriamanitra masina nefa kolo, naveriny isika hitovy amin'ny ovy olona, amin'olo, endry sy natiora naseho amin'ny olona, fiainanao miaraka aminy miainga sy mirolo, anaty vavany trondro mahita volo, miracle dia volo sapotakle miova amin'izay savany eo mpisakila, Jesosy nidy fisasenao ho takona,
Isomtomtsika Meno anatrehany anafaka nioty matemonjy anao mpanoty itondra zava-baovao isolo resetoty andavany asany devoly amin'ny kanoty amin'ny kanota fa tsy adino ianao ena Sodoma ohatrany Lot Fandesen'ny familisy nisatrano eto apetafy eto apetafy yo Fandesen'ny familisy nisatrano eto apetafy eto amin'ny tanàna devoly berkilaza fandemanitra ayo tsy dedeo izany izy amonjy say ambany aigan'izany fa ianao milato Jesosy mpamory sy tonga no antanana faefana manova zavatra amin'ny anaran'i Jesosy zany ye misy faly ve andro any arivo tenenina akaikinao tenena izy hoe raha Jesosy hoe a ianao tsy maintsy manana hoe de teneno izy fa avy aminy hoe a ny fiadanana amen amen i zavatra iova iaraka iainantsika eto a amin'ity ababe sorakoraka ena re irejalava misy malagasy mety betafo iveriko hoe vahiny daholo anena re gaga be ake be malagasy beto de zay malagasy a mety hoe tsy sainam-pirenena aminao fa tsangana ohatr'izao misy maka zavatra fotsiny na lamba de afaka mitsangana ve zay mipetraka azafady tompoko zay azo raisina ohatr'izao fotsiny raiso malagasy rehetra betafo zay tsy maka ohatr'izao zany a mety vahiny avy any nosy be izy atsangany tsara satroka tsy maninona mankalaza mifetim-pirenena malagasy a ary zay malagasy manana ny Jehovah-Andriamanina atsangany tany resy mbola misy tsy manao kitio zay akaikinao zay mbola tsy manao kitio zay akaikinao zay mbola tsisy teneno kely izy enao nga tsy malagasy hoe enao nga tsy malagasy mandova lanitra hoe de zao vonina ifeto an'Andriamanitra ve nareo mbola misy olona manao tananao anaty posy ihany ve am'zany ole retsy aofaofay moramora ohatr'izao fotsiny de sady mihetsiketsika kely zay kay mahay mifety ihany nolety betafo sady mihetsiketsika kely mbola misy tsy mihetsiketsika de misambikina moramora ohatr'izao ataoko zao eo ihany zay azay le izy zay vetivety zala zao a mahafinaritra hoe fa presque amanao fa ny ato andafy atsinanana tsy anao mihitsy nganareo ampiakaritsika kely ny rythme de zao sady misaotisaoty a no ofakofaky reny volona ve 1 2 4 alefa amizay zay mihitsy ay ve Jesosy saty Jesosy ataovy ambony akopakopake 1 2 3 4 ay ve nareo ka mahay mifety hany fa mila teterina kely mahazo toerana amizay ary rehefa aveo amizay a rehefa misy olona lety raikitra mifidirana aza miandry terina zany fa ho an'i Jesosy io andray atsika zay mpanompo vavy zay zokiko vavy mahafinaritra be zay a botikely ny anarany a n'olotra fidirana ho atsika raisitsika mafy be ao raisitsika mitehaka an'Andriamanitra voninatr'Andriamanitra natsika tehaka mafy be are Alleluia! Okay na nofahofany tananao any amin'ny lanitra dia teneno voninahitra ho anao Jesosy. Teneno mafy voninahitra ho anao Jesosy. Dia okay anao hiteny amin'ny Jesosy androany Jesosy! Jesosy! Tiako anao! Manantena anao androany! Vangony fiainako androany! Aka usai lazan zany anao averenao vavanao Jesosy! Jesosy! Manantena anao androany! Mila anao androany! Fenoy anao androany! Mety tsy hainao ty hiri ty mety vo androany mihitsy anao vo hieno azy fa niangatahako aminao a aovaovay any amin'ny lanitra teny tananao Andriamanitro Andriamanitro ianao
Magitahitanao fanaik. Magitahitanao ifanaiku. Asante ni mlanza tena nao. Idra santa twanao nitanaku Tuitani mai Zare mitati unana Yocha Luisa Nuya janta kwa nao Tutafanathitao manipufundai wanaolet Jesus wanaolera nuvena tumpunyena si panai wetumiaka chao situnya wanyami now Santa Tumpo, Etiana Wajuan, oh, Jesus, hallelujah. Okay, now let's have the mansion now. So, and the mansion now.
antsika moramora ny tsy ambony tenareo any ambany akira. Lazao hoe alleluia. Nella rete spettacolo che intende alleluia. Dosa da tsika antana tsika rehetra androany. Tsika rehetra hira hoe alleluia, alleluia. Atavy ambony tananao androany. Mafiano, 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 mafiano. Jesosy a okanao ny ta manokana ny mponina rehetra eto amin'ity toerana ity Jesosy. Ianao ny aloha azy ireo amin'ny fotoana rehetra Jesosy. Ninona Andriamanitra zavatra hatrehany dia okanao no safidiny amin'ny fotoana rehetra Jesosy. Ny ao an-tokantrano dia ianao ny lohany, ny ao amin'ny sehatra rehetra dia ianao ny lohany Jesosy a. Ary isaky ny mifoy izahay ny maraina dia oka ho teny anankiray no mivoaka ny vavanay Jesosy. Izany teny hoe alleluia izany Jesosy. Dia omena ianao izay rehetra sanatray ny tananay androany. Dia hiaraka hiran'izany izay rehetra amin'izao fotoana izao hoe alleluia, alleluia. Tavy ambony tananao any Jesosy. Alleluia. Tsy hoe fombafomba fiangonana fa fitenena lanitra eo. Raha isan'ny mponina lanitra ianao, isan'ny maniry andova lanitra dia io ny fiteniany. Dikany alleluia dia ny hoe voninahitra ho an'Andriamanitra reriany. Voninahitra ho an'Andriamanitra reriany. Tanareo efa manao fotoana ny manam-pahefany tany, efa misy fivoriam-panjakana haitsika daholo izay. Dia manome voninahitra rehefa tonga ohatra hoe tonga ny filoham-pirenena, tonga ny prime ministre dia manome voninahitra daholo izay manatrika eo. Ntsika eto androana ilay mpanjaka amin'ny mpanjaka, ilay tompo ny tompo, ilay natozo ao ianao, ilay natozo ao antsika rehetrarehetra eto izy androany. Satria ny teniny milaza eo amin'ny angonany roa na telo eo izy.
eto izy androany zay natonga antsika nika mafy be to hoe alleluia alleluia dikan'izay voninahitra ho an' Jesosy reny. Mety misy manomponamanitra be dehibe mifandimby eto fitaovana fotsiny fa izy tompon'ity fotoana ity. Andriamanitra natoy izao an'ity fotoana ity dia izy nomentsika voninahitra. Raha isany ianao mpanome voninahitra azy ary tianao izy asio te-tanana mafy be. Raha manaiky ianao fa tsara izy asio te-tanana mafy be. Raha ty azy ianao dia asio orakoraka sy te-tanana mafy be. Ianao sikika mafy be. Alleluia. Isa roa telo. Alleluia. Amen. Dia zao misy tantara zay ao amin'ny Baiboly ao ao amin'ny tononkirana Solomon izy io. Dia antany vetivety io zany manana olo-tiana eto. Ny hoe olo-tiana be dehibe ho an'izay manan-janaka dia manana olo-tiana izy, manan'izay manana lahy, man'izay manana da anabavy, izy zany manana olo-tiana eto. Tokony mitsangana daholo ny tanantsika fa ohatran'ny magaga zany hoe olona tsy manam-pitiavana eto zany. Dia misy tantara ao amin'ny mankasitraka. Misy tantara ao amin'ny tononkirana Solomonao tantaran'ny mpanjaka anankiray. Io tantara io milaza fitiavan'Andriamanitra. Matetika ny olona amin'ny tenany hoe za tsy misy mity mihitsy rehefa manilika azy ny manodidina azy, manilika azy ny fiarahamonina dia miteny izy hoe tsisy ilavana anahy mihitsy. Dia androany ho disoin'Andriamanitra zay teninao zay satria Andriamanitra dia marary pity aminao. Zay io tantara io ho an'izay eto hatramin'izay nilaza ianao fa tena hoe zara nga tsy misy mity ahy mihitsy diso zany. Tenenina akaikinao hoe diso zany hoe fa misy an'izay ray zany hoe misy an'izay ray zay ihany hoe tena tia anao loatra izy. Avelany mafy tena tia anao loatra izy hoe. Dia eto ampiasa maso indray tsika. Efa nanditsika teo nitehaka tsika dia zao ampiasa maso indray tsika. Mijery tsika eto aza manao fijery tsotra fotsiny hoe mahita ohatr' izao fa mandraisa zavatra, mangetahita zavatra, misy hafatra amin'izay zavatra hitranga eto dia raisiny anjaranao. Zay ndao ary. Namovaravarana ny malalako aho, kanjo efa niodiny izy ka lasa. Nitady azy aho fa tsy nahita, niantso azy aho fa tsy nivaliny. Nahita ny antily izay mandehandeha eny an-tanàna dia nikapoka ka nandratra. Nimpiambina ny mandana nalany lamba fisaronako. Raha mba hitanareo reny malalako, lazao fa marary pity aho. Baino keliani tantarany ty mpanjakira nantreny feo ny malalany hoe voay aho voay fa injay namovaravarany izy kinanjo anefa tsy teo itsony tenandao ny lapis baitady ilay malalany fony tenandehandeha teny an-tanan'izy nokapona noratran'izy zany anefa tsy natazonazy raha mba hitanareo an'izany malalako izany zao no afatra ho lazainao any lazao Hallelujah, hallelujah.
maino kely any fitiriko ny filazany azy hoe maminy fonany na de ny odina sy na ny tsakazy toy ny volamena alaina avy ao ambany ny tany mba ho arena sarobidy amin'ny fanjakany tena ndendeteny an-tanany izy no kampona noratrany izy zany any efitsy natazonazy raha mba hitanareo an'izany malalako izany zao no afatra ho lazainao any lazao azy lazao azy fa marary pity amin'ny ao lazao azy lazao azy fa marary pity amin'ny ao anio ihany aza miany velany tany fa anio ihany aza miany velany tany Jesosy Kristy lay mpanjaka nitady anao sao sy anao lay mampakarina zany no afano anao lazao azy fa marary pity amin'ny ao lazao azy fa marary pity amin'ny ao anio ihany aza miany velany tany anio ihany fa marary pity amin'ny ao Woo! Asa miteny hoe avereny fa tsy sao dia teny avereny ndray kely ndray mandeha tohizana amin'ny fotoana aika ianareo mitombotampoka ihany dia zao ato mila fena lehiry dia afaka mandroso miaraba an'izay vao tafiditra ô miaraba an'izay tafiditra ie dia zao ndao tsika etsiketsika kely rehefa ny asa maso raikitra etsiketsika kely indray dia aza mifanosika fotsiny dia zao zay teneniko fotsiny ny averinareo tsotra kely ndao mitsangana kely indray fa lasa mangatsika efa ny andro ririnina ao ary zay teneniko fotsiny ny averinareo zany hoe sady mihetsika ny vatana misokatra ny vava zao le izy zahay ko midera tsy mila lera nareo zao ataoko miadana aloha zahay koa midera tsy mila lera zany hoe tsy misy fotoana fa midera an'Andriamanitra foana zay ao ary zahay ko midera tsy mila lera ataovangakaingana manko nenareo ataova ohatrany nenazy zay zahay ko midera tsy mila lera ko midera zahay ko midera tsy mila lera eo aloha dia misy toyany Jesosy mpanjaka tsy maintsy adera avoaka atao hita rehetrarehetra mihitsy raikitra Jesosy mpanjaka tsy maintsy adera Jesosy mpanjaka tsy maintsy adera devoly mpandrava tsy maintsy azera raikitra azera mafy ihany mihitsy izy devoly mpandrava tsy maintsy azera devoly mpandrava tsy maintsy azera ampiarahantsika rythme sady mihetsiketsika amin'izay dia atambatra antsika amin'izay le izy ao dada 1 2 3 zahay ko midera tsy mila lera zahay ko midera tsy mila lera ataovy mafimafy Jesosy mpanjaka tsy maintsy adera Jesosy mpanjaka tsy maintsy adera devoly mpandrava tsy maintsy azera devoly mpandrava tsy maintsy azera zany ve feon'olona be dehibe re Jesosy mpanjaka tsy maintsy nareo kosa ataovy mafy be ranga ndao ary ndao tsika nandranazatra ndao tsika ikika fotsiny ikika mbola tsy nataonao hatramin'izay ianao teraka ka hatramin'izao ataovy eto raikitra
Ataovy re any Antsirabe. Akaikikely Antsirabe zany. Isa roa telo. Ataovy rea hatrany Ambositra. Isa roa telo. Farany ataovy re hatrany Diego. Isa roa telo. Akasitraka tompoko mahazo toerana ary zay petraka ho an'izay mitsangana afaka mahazo toerana koa tsy maninona. Dia andray an'izay artiste nafarana be avy lavitra zay tsika. Mandroso ianao rahalahy. Isan'ny mahay an'ity ity. Adalanao. Atao izy mahay zay. Mba hirao hoe jerena, mba hirao fotsiny nareo fotsiny miry. Ao ary. Ataovy miaraka aloha andraso aloha. Isa roa telo. Yaja, ndao mesika teka mabe volatran'Andriamanitra ary. Atalan Jesosy. Ndao ary tsika hiaraka hira zay satria hitako hoe be da be nareo ny mahay an'ilay izy. Miaraka tsika. Adalanao ao Jesosy io. Tsy misy atakaloko anao, faly aminao ireria fitiavako. Miaraka tsika e, aizy nareo. Adalanao ao Jesosy io. Tsy misy atakaloko anao, faly aminao ireria fitiavako. Nareo rery aloha tsy mare anareo zay e. Adalanao ao. Ay mihitsy tsy misy ataka, faly aminao ireria fitiavako. Malalaky anao. Jesosy io, malalako milanosa. Raha vao mifo marainao dia mahatsiaro anao. Faly aminao eritreritro fitiavako. Raha izao rehetra izao tsisy atakaloko anao. Miaraka tsika betafo. Adalanao ao Jesosy io. Tsy misy atakaloko anao, faly aminao ireria fitiavako. Avetrika ihany. Adalanao ao Jesosy io. Tsy misy atakaloko anao, faly aminao ireria fitiavako. Malalaky anao. Marariao, tupo yanao, nuansu ikyu. Malayenao, tupo yanao, nutsaruku. Nitaliao, tupo yanao, nutadiaviku.
anjaraku kemilanau adalah nawau Jesusio Sikarete Simisia takalukanau Fanya minau Ireria Nefitya baku adalah nawau Jesusio Simisia takalukanau Fanya minau Ireria Nefitya baku Ao fanfara milatran-tana antsika rehetra ho an'i Jesosy Ankasitrakanareo mbola mitohatrany isan'ny vonina iteran'Andriamanitra ary lamako dia zao le izy sady manao lamako dia atao ambony le tanana fa tsy sady anaty poso sady miaraka re lamako zao amizay sady miazakazaka 1 2 3 lamako io ihany lamako e ataovy maredona tsara lamako ho an'izay mipetraka mitsanga lamako io ihany lamako taoare mifaly miravofa avitra atsika e asiorakoraka mavan'i Jesosy miara zay vonina iteran'i Jesosy rehetra aoky faly aoky tsizaka ho an'i Jesosy ataovy ambony le tanana ho an'i Jesosy Resi papate
fahafatesana fijaliana tsisy nadaitra taminy Jeso fanavotanatsika izy olotena ianitra mazahotsika famonjena afaka Jesotsika rehetra mifalie miramboe fahafatsike aetsika tseony tananao atolatanao nimonao mifalie tananao atolatanao nimonao mifalianawe vavovonjanawe aza misalasale avoaina bolava Jesona Andres mifafatesano urakurakawa Jesose afaka Jesona mutazike mifalie irambue fahafatike aetsika tseony tananao adoladonao niloanao mifalie irambue fahafatike aetsika tseony tananao adoladonao niloanao mifalia nawe vavovonje nawe aza misalasale avoaina bolava Jesona Andres mifafatesano atao mambolina tananao a Jesosy Avaina falianao fa tsara mitera mifalie miramboe fahafatesike aetsika tseony tananao atolatanao niloanao mifalie miramboe fahafatesike aetsika tseony tananao atolatanao niloanao mifalie nawe vavovonje nawe aza misalasale avoaina bolava Jesona Andres mifafatesano urakurakawa Jesose yoyatsika tilefiterana manama sakane tilefiterana manama sakane tilefiterana mama faturane sema enu aze yamana uwe telefiderana mapaere kizi itanura kaya manjeli kadabe nende sigasiabe fal ideran Jesona kizi itanura kaya manjeli kadabe nende sigasiabe they always say, what chose it from there? What chose it from there? What chose it from me? What chose it from me? I'm Ifunai, I'm Isenai, I'm Yedinai,
fiterana Sumzana raksina tachani Ka eto anatreany tompo Luitsinjaku Santariny eto antany Ilay fiterana Sumzana raksina tachani Ankizy! Ankizy! Tanora! Kaya mandeni Tatabe Lepe Sikajabe Ankizy! Ankizy! Tanora! Kaya mandeni Tatabe Lepe Ujabe Otsozere famte Otsozere famte Otsozere famadi Otsozere famadi Amisunai Amisenai Otsozere famte Otsozere famte Otsozere famadi Otsozere famadi Amisunai Amisenai Amo pulli tanane Asale una kurake 1, 2, 3, 4 Zao e zay ihany no nitsemboko anareo tsy mety tsemboko mihitsy zao e sady milalao tsika mideran'Andriamanitra aza mbola mipetraka aloha zay tokony mbola tanora ny mipetraka koa tsy hoe antitra fa zao ary vonona ve ny betafy hideran'Andriamanitra aloha e rehefa miteny aho hoe mikisaka makany dia mikisaka moraora oatra 1, 2, 3, 4 dia miverina raikitra fa dia tsy raikitra tandre fotsiny mandasaka bafla na hoe camérantsika io ao ary zalahy 1, 2, 3, 4 makany eo makany foana verina tina zao 1, 2, 3 fa ahoany sasany mikisaka efa voadona sasany mbola eo ihany eo foana izy dia efa domony iray ohatrao dia mbola eo foana marina hoe zay manao azy mijolo tsara ao kitandrina sao lavo fa aloha mikisaka kely ihany raikitra ary zao areo zanaova tsika anazy aloha atsangany tanana zay vehivavy rehetrarehetra eto vehivavy ny tovy dia zao ny lehilahy rehetrarehetra mipetraka aloha tsy haiko zay fika hipetrahanareo aloha fa ny lehilahy aloha mipetraka vetivety fotsiny io fa tsy ela vehivavy any aloha mitsangana zay vehivavy rehetrarehetra betafy fa angatana mba hitsangana ny lehilahy somary mampetrapetraka kely mba manao vonona ny vehivavy raha zahay te zanaka iteny hoe andadana aloha zay zazakely fa tazomy ihany tsy maninona zay vehivavy rehetrarehetra atao ambony tanana vanana za lehilahy fa mipetraka rehefa za manahy sao dia asinareo indray ianao zao mbola mijoro dia zao atsangandro zao ny tanana dia rehefa mandeha ny mbola misy lehilahy manangatanana ihany no rehefa mandeha amizay le hira sady misaotisaoty moramora anao dia atao ohatr' zao le tanana raikitra dikan'iny agnampy jesosy agnampy zay dikan'iny ambony dika zay agnampy zay raikitra zay vehivavy tsy manangatana mampanontany tena ihany hoe inona nareo reny ye sali e raikitra le 1, 2, 1, 2, 3, 4 mbola tsy manao eo ihany 1, 2, 3, 4 fana raso aloha mbola testa kely fotsiny valina ny lehilahy ndray zao amin'ny tsangana ny vehivavy mipetraka zavatra mampime koa efa nisy lehilahy efa nijoro foana teo fa tsy hita moa zay atao anazy dia zao ny lehilahy ndray tanana anakiroa atsangana tanana anakiroa ny any lehilahy or zalahy ifatany ranao io ataova zay mihitsy rahalahy ataova ohatr' dia zao tovolahy manao sorisorotra tovolahy ihany se atsangana tanana anakiroa misy ohatratra manao capuchon hoe tovovavy ngamba izy ao ary atao ambony tsara atao ingakaingana ny lehilahy fa lehilahy matanjaka be sady misaotisaoty alefa tonton alefa papia aizy monsieur le maire zao anaovantsika anazy e zafady monsieur afaka miakatra WC zafady indrindra raha sika mitehaka mampivoratran'Andriamanitra monsieur le maire hovaitsika indray ny andelahy zafady monsieur le maire zafady tompoko hitanareo eto androany ny fanomezam-pasava monsieur le maire
Matetika izy hitantsika mipetraka ao am'birao miasa androany izy a idiran'Andriamanitra izy. Sady alaina sary koa en plus a. Oh monsieur le maire. Manainga anao tompoko koa. Aiza le orakoraka! De zao lehilahy ihany a, lehilahy, vehivavy mijery. De zao. Zay ataony monsieur le maire no arahantsika. Raikitra vonina ve? Zao manko tetinareo tao ambariata am'lady nandiny filoham-pirenena. Zay. De izy zao ray aman-drentsika eto. Ampandizitsika izy ty androany. Ho an'Andriamanitra zay a. De zao, tsy avelantsika rery nefa izy fa zay ataony a ataontsika. Vonina ve nareo io? Andriamanitra mandra-parenandro eto e! Oh ary raikitra ary a. Vory zalahy a. Zay ataonao. Tsy hoe zay ataoko a, zay ataony monsieur le maire. Ah, zay atao monsieur le maire ka. Ny tompotrano rey zao fa zay efa nanao foany teo. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Alefa. Io ihany. Otsiketrarehetra mihitsy e. Na ny vehivavy azy. Na ny vehivavy miaraka monsieur le maire daholo. Na ny vehivavy e. Alefa. Zay mihitsy. Changement. Alefa. Io ihany emategna. Alefa. Changement. 1, 2, 3. Alefa. Aiza. Zay le izy zay. Manomboka mafana izy io. Alefa. Mbola misy tsy manao ery. Changement. Makasitraka tompoko. Zao metsika teka mavevonatry zay zao tsy makasitraka tompoko. Mbola izy monsieur le maire mbola tsy tena izy fa efa tena izy. Ay ve yen tompoko. Dikan'le dia ohatry zao teo a. Makany Antsirabe de makany Morondava zay ny dikan'neny. Azonareo. Nanao ohatry zao monsieur le maire teo. Antsirabe makany Morondava. Zay. Azotsika le izy. De zao ary a. Ekitra re. Mbola raikitra. So de mahoesy nareo le menasinana reny. Tsy mbola mandeha. Alao tao fitenina Antsirabe mihitsy izy ty. Tsy mbola vita. Io kiamba mijanona ma tsy mbola vita aby. Mahe zao ary zao tsy kidiran'Andriamanitra ary a. De zao zay ataonay ataonareo fa tsy zay foana ho manao. Alefa tonton zay mihitsy ho an'i Jesosy. Izany vonina izany tsy ho anay ho an'izay. Izany vonina aloha. Nareo ne mangatsika eo fa zay efa tsemboka be de zay zao tsy manao akanjo ba. Nareo mbola manao akanjo ba be mbola tia nampiray ary. Nenay efa mafana. Ndoro zala lasaritsika e. Orakoraka ho an'i Jesosy. Ataovy amboniny tanana. Ataontsika miaraka. Ataontsika anapy Jesosy. Anapy Jesosy anapy. Anapy Jesosy anapy. Ataovy anapy. Anapy Jesosy anapy. Aversika ihany. Anapy Jesosy. Anapy Jesosy anapy. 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 Jesosy ntsika jiaby. Jesosy ntsika. Jesosy ntsika jiaby. Jesosy ntsika. Jesosy ntsika jiaby. Jesosy ntsika. Jesosy io sama tsy mba manavaka tsisy osina jetymisazany manova paradisy. Jesosy io sama tsy azo vazivazina zay afafiniolo nozinjainy. Taotsika iorakoraka mafo any Jesosy. Jesosy io sama tsy mba manavaka tsisy osina jetymisazany manova paradisy. Jesosy io sama tsy azo vazivazina zay afafiniolo nozinjainy.
Jesus nyatik, Jesus mari, Jesus nyatik kacamu pade. Jesus nyatik, Jesus mari, Jesus nyatik kemana? Jesus nyatik Jesus nyatik kacamu pade. Jesus mari, kemana kita Se si usam, se vidi da valor, hanno décidé, isto juro parei. Se si usam, se as o faz fazendo saia fa finholo, tu tens aí. Se si usam, se hanno décidé, isto juro parei. Se si usam, se as o faz fazendo saia fa finholo. Analisando na way. Jesus nyatik, Jesus mari, Jesus nyatik kacamu pade. Jesus nyatik, Jesus mari, Jesus nyatik kemana kita? Jesus nyatik, Jesus nyatik, Jesus mari, Jesus nyatik kemana kita? Essa fica ya Vitan de sosiu, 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 vitan de sosiu. Sama buta na sike. Jesus nyatik, Jesus nyatik, Jesus mari, Jesus nyatik kacamu pade. Jesus nyatik, Jesus mari, Jesus nyatik kemana kita? Jesus nyatik, Jesus mari, Jesus nyatik kacamu pade. Jesus nyatik, Jesus mari, Jesus nyatik kemana kita? Pura-pura kau anjus selesai. Zahay fa tsemboka dia renareo mbola tsy misy tsemboka mihitsy na dia rezy tianareo fa sa tsy tianareo le atsangana tanina zay ty ekeny amboreo tsy ty fa mijanona fotsiny atsangana milany koa dia sy te atanana ho any hitanareo a tsombotsombony io ataonay io mety misy zao dia hoe gagabe kristiana zanak'Andriamanitra ny tompony fety tompony fidirana raha mampiavaka anazy dia zao ny azadino rehefa zanak'Andriamanitra midera rehefa zanak'Andriamanitra hoe andihy tsy mila hoe amorsage zany hoe tsy mila hoe mandraindray kely vao hoe afaka mandihy na hoe afaka ena maso satria zay dia niforonina ideran'Andriamanitra mihitsy azonao le izy ho an'izao tontolo zao dia mila amorsage zay vao manao fa zanak'Andriamanitra vao nateraka izy vao io izy dia mafonina ideran'Andriamanitra inao zany raha isan'ny tongeto raha manaiky ireo zanak'Andriamanitra aza miafahafa mihitsy azy io fidiran'Andriamanitra dahoare se ataona dia averinareo wayo wayo Bebunina ija ya Komasinina Jesus
Jesosy tombotombo mazaka ny fazaka sady mampanomo izy zay verina ho avy tsy ela itsangana fata akazay vao velazy Jesosy sehoany amin'ny raha hoan'lanitra firenena lahitina tonga n'Andriamanitra lohalena zavatra ny ambavaka maranitra amin'ny avaka tsy fampifany ny zanak'Andriamanitra mampiavaka fototra mivavaka manafaka mamokana ny lavaka nalatsany ny rano sivy telopolo kapa G-E-S-O-S izy ny mahavita azy izy ianao azy manasana amin'ny teny tolizany Andriamanitra asanatatika aiza Jesosy n'Andriamanitra aiza ny manatsika Jesosy n'Andriamanitra aiza balla Jesosy n'Andriamanitra yo afatra mazava ho an'izay mijanona tanàna ny atsana any amin'ny hôpitaly Jesosy magaka tonga amin'ny anadionany fogana tsy mety belagany aretina tsika fanafody sakafo ny fonao ny velao izy fivitosana fanantenana atsainga kapora ny masino fafany tena mpamahorana azy ho amika mirakila mivaly mavakatonga tam karena tsy fanana tsy vola maragna volaza ho amin'izao natolo fatelo amin'ny fay zay tsy manakazy lay ato amin'ny volanenina mandreny mare tsy fitakony tsy tatarana sa fombena azy beta fo Jesosy azy orakolaka ho Jesosy Jesosy n'Andriamanitra Jesosy n'Andriamanitra Jesosy n'Andriamanitra Jesosy n'Andriamanitra isa noten Jesosy n'Andriamanitra Zele tanatsike yo masina yanao masina yo artsika le miarake ayo alalo ayo ayo alalo ayo ayo Hallelujah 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 esa le tanatsike hallelujah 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 Upata yu betafu hallelujah okay kana na weto kita na timana sai ayo Jesus Andriamanitra ianao ye tompony lanitra voninahitra anao totsika nandrany Jesosy fa izy no Andriamanitra tokana tompony lanitra Jesosy n'Andriamanitra Jesosy n'Andriamanitra eraka tsika tao Jesosy n'Andriamanitra Jesosy n'Andriamanitra yo ho atsika to betafo famonjena mora fa tsy lafo ho atao amin'ny fahasoa tafotafo atsandatotana ho an'i Jesosy hoe teneneno hoe telo manao Jesosy avereno avereno telo manao Jesosy avereno telo manao Jesosy alleluia misy mijery anao za zany voatogeto dia tiako nareo reo mezavy ery mitazana misy olona teny hoe zao tsika anao zatra anankiray dao tsika ao anatin'ny 5 seconde itsiky fotsiny misy olona tonga teto mbola tsintsiky izy atrena tokavany teo zadiny fa ten'Andriamanitra milaza mifalia mandrakariva ao amin'ny tombo
dia ndao tsika hitsika ho an'Andriamanitra tsy hoe ho ananareo no mitsika ho an'i Jesosy manisa telo 5 secondes fotsiny isa roa mitsika fa tsy mikakakaka sa dia misy anao kakakaka eo isa roa telo roa ihany oe ho an'Andriamanitra isa roa telo mitsikitsiky zay ianao sa mihetrehitra hoe atao fotsiny za fa misy antony be zany misy faliana mizavatra miesitra ao anatinao satria mitsika ianao mifaly ianao zay nidika an'ireny fa tsy hoe te ampitsika anany ela raha ngary te anisy hoe firy nifiko mbola ao mbola complet tsara ny ao dia zao be dia be ny rety manira nandeha teo a dia misy tira ty aho alefanay indray izy a miaraka amin'ny tiralahako ty a ndao resika mitehaka mafy be voninahitra Jesosy a Sharon aiza le teako manana fanomezam-pahasoavana be tiralahako ty dia iaraka tsika iaraka amin'ny Sharon iaraka andia nareo tsy hoe hijeranay andia aloha amboarina fa satria vao andia zay ka hitanay tsy mihetsika nareo tapana nira raikitra DJ a vao mandia zay ka hoe tsy mihetsika reo tapana nira raikitra dia zao esorinao anaty tanana anaty poche daholo ny tanana aloha mba te ahita ratsan-tananao ahy mba jere ohatr' zao ne mba avoay ohatr' zao zay misy ratsan-tanan'olona 5 fotsiny aizany 5 anankiray izay dia zao tsy ampidirina antsony iny fa alohany anandrana zavatra kely tsika jere tsara atao ohatr' zao makambany a ataovy tsara reto ampovoany reto le meselemera tsy homena cadeau mihitsy amilady a reto ampovoany reto tsy manao mihitsy meselemera tsy homena fanomezany reto amin'ny 26 fa jereny zareo hoe aza manao nareo ny ampovoany tany manao are ay ve afaka manao ihany nareo e dia ny atondray zao miaraka daholy jere mbola mifampijery ndray izy mbola mifampiry anao ve tsika miaraka manao zao alefa ok zay nareo ry ray aman-dreny tazako foana ny nareo nahany raikitra ary nareo ry raikitra ianao mihitsy isa roa telo ataovy tsara ao are isa roa telo zareo ry 5 fa ny roa ihany no manao mankasitraka nareo asindray zao isa roa telo sasana ao anaty posy indray izy manao ohatr' zao atao ambony ohatr' zao raiky tsary a vonina etsiketsika ao mampisaotisaoty tsy misy lamozika misaotisaoty fotsiny nareo ranga tsy mangatsika angamba sautisaute sautisaute ewa sautisaute aloha atao amin'ny teny gasy angamba tsambikimbikina are tsambikimbikiny ay ve mila atao teny gasy tsambikimbikiny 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 eo ya tsambikimbikiny azakazaka moramora azakazaka moramora azakazaka moramora azakazaka moramora sautisaute sautisaute ewa sautisaute ewa ao le amizay DJ raikitra misy DJ miafinao arinao DJ Jean-Claude ny anarany eo ale Avalina ravuna vetsy misy fetra fetena isy fetinay atao dirainan tompo alleluia miaraka amin'ny Sharon-tsika ataovy zao amizay miara mitsambikimbikina daholo vonina ve C'est ta fête qui a 4 tiboaka na rombela nyang mi direct baka fa fetne artist tis programma we do yaka fetne fet mis lubaka tis staka map falsat map kakaka mi fet sis kanal baka mi la mentis at aman band ke say fen afalyang aravang fetne mi la ale tanalo mga tonga ti iskonom tat fen fitayang tis amamong fetne to silanga flik et kane autism pik tempo manunga si mga bakana mente na foot sema araka tibe wala misima no salimu mga bakol Avalina ravuna vetsy misy fetra ale tanalo fetena isy fetinay atao dirainan tompo alleluia ifantasianda zay malakas zanakadema miara misaoto
Tive oistan falina mar. Sabete ivela nuka ambombar. Seta kiesa kundina suntal. Sobre pe no vota fitalal. Fane una fara una tayambar. Legend fana sunden figasal. Fana tu anma fan. Protokan fana skalla pagagan. Oya. Ni marar ni balem sangan. Fuma nam tep tep yagan. Fela na raba putk yagan. Nuler ni kwabana de kwaban. Mi fani mira fuye no de mi bita. Mira ma kwazi no de mi tinta. Au mamian au kumamu ni fana. Sakana vakama avi manara. Something jam off. I say one for a man when I then I want in over years. Respita in the man and Abia. Valley, Nefianzul, Monday, never felon. Fatu one time never never and the moon. Avalina, Ravuna, Fitz, Miss Semana passa que pedal. Ana demanda tava botando Aleluia, e toda semana. Pastor Yaja, mandrosy tompoko, miaraka amin'ny Pastor Yaja ndray tsika, eo ihany a, manomboka mafana tsara izy. Aizy Pastor Yaja teo. Pastor Yaja ô. Efa Pastor Yaja ve? Mbola vao miakatra. Dia zao, misy ten'Andriamanitra zay a, ianareo ozy izy dia inona? Taranaka. Ataovy mafy be ianareo dia taranaka. Zay aza dino, voafidin'Andriamanitra nareo. Mbola tsy arikorytsika rehetrarehetra reo a, efa nividin'Andriamanitra. Tsika mandalo fotsiny eto fa misy toerana amin'ilay be zay. Aizy Pastor Yaja. Zay ataon'ny Pastor Yaja anay no ataontsika anao. DJ Jean-Claude. Io mare. Aizy. Notan pandrese, Sayang Jesus Tuntiga, notan pandrese, Sayang Jesus Tuntiga, notan pandrese, Nudiran Jesus Tuntiga, notan pandrese, Nudiran Jesus Tuntiga. Tarana Cabo Fite, Tarana Cabo Fite, Demo Fite, mas vivo como Banza Casal Suna, Tarana Cabo Fite, Tarana Cabo Fite, Demo Fite, mas vivo como Banza Casal Suna. Zainix. Ona area. Banza Casal Suna, Tarana Cabo Fite, Tarana Cabo Fite, Demo Fite, mas vivo como Aizy. Banza Casal Suna. Eu amo você. Bola sisi miane wa. Avai da olho miane. Eu fui lá cansei. Tua. Isso mandei bunano, isso mandei bunano. Teu amor no furunye, isso mandei. Teu amor furunye, isso mandei. Teu amor no furunye, isso mandei. Teu amor furunye, isso mandei. Tava no ani teni
furonin reng tenis numbun teu amlai no furonye iznandundun teu amlai furonye iznandundun teu amlai no furonye iznandundun teu amlai furonye iznandundun aftunan now aftunan now tanane aftunan now aftunan faso banana fala na mare fala Yo farabaran panutan lung tewam lenu furunye namuzen bidabe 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 surna leibe surna leibe panzakan sale surna madaksai ade manchana lekai surna madaksai am fubani melkisete tewam lenu furunye Ja tu co musi pakiet co tewam lenu furunye namuzen bidabe tewam lenu furunye namuzen bidabe tewam lenu furunye namuzen bidabe Mera katoli Tarana kabu fite Tarana kabu fite Demo fite Masufun pamurne Anzaga sapsuna Yo wali reza Kabu fite Tarana kabu fite Demo fite Masufun pamurne Anzaga sapsuna Ai sana ura kura ke Bisa efa tsy andry sasany mihitsy nipetrahana. Eny ary, zao. Zay foana teo nitarika. Nareo fetsy be. Za zao ndray hanendry olona anaka tsy mitsoaka daholo kory nareo rehetrarehetra zao e. Sady tena hanendry olona anaka dia hitsoaka eo. Dia zay ataon'ny olona ndray ataontsika. Vonina olona zay tazoka veto izy, manao solomaso izy a. Tsy hoe soronao kory ny solomasonao fa fantaka foana ianao a. Satria efa ela be nanao solomaso. Tsikitsiky foana izy ho an'Andriamanitra. Dia manao akanjo ba marron zay izy a. Misy olona manao satroka ao aorinany a. Dia mamangataka azy zay mba hoetana. Nao tsika tsika mitehaka mabe voninahitra zao sisy e! Io tsy hoe efa cible hatramin'izay ianao vao teo mihitsy ry anabaviriona antsony. Mahay midera be n'Andriamanitra izy a. Tsy lava be fa za mahitra fa ataoko hira 15 minutes fotsiny. Asa lava be zany? Ay ve lava be zany? Ay. Ah, tsy nitotoatra. Loatra janontsika nitehaka raha tsy tonga eto izy e! Satria tazako avy eto tena midera n'Andriamanitra amin'ny fony izy a. Ndao mba zarainy miaraka amintsika izay. Dia zay ataony vetivetoaka rima. Zavatra kely fotsiny dia mba zay ataonao ataonay miaraka. Ay ve napetraka anatramin'ny telefônina amin'izay ary a. Raikitra ny 15 minutes ary. Ale tehaka tompoko! Tsy za fa zay alefany zalao. Ah, zay ataony zalao arinao. Zay. Dia zay ataony. Tsisy rery miaraka aminazy nareo. Ahoare? Ahoare? Miaraka tsika e! Alefa amin'izay. Io ihany. Zay mihitsy. Alefa. Merci tatia, io ihany. Changement! Hey! Tonton fa rehefa niakatra eo taty dia tsy maintsy misy tonton voatsy tampoko eo. Yo! Changement! Ah, zay vonina foana ka. Oranganareo mba manova. Alefa bebe a. 1, 2, 3, 4. Stop. Zay ihany aneva ianao koa ne. Merci beaucoup. Tompo. Zao ndray. Ndao angataka tsika ray aman-dreny anankiray mahafinaritra. Ray aman-dreny eo? Mavimba ianao. Ianao zao. Ho an'i Jesosy fa tsy ho anavy. Momey lalana izy aty andeha handia ho an'i Jesosy. Ianao ka. Ometehaka mafy be izy ho an'ny tompo e. Mandroso ray aman-dreny a. Mideran'Andriamanitra tsika efa tsy hoe manino. Atsy ny lalana. Atsy ambadika atsy ny lalana. Omey lalana izy. Atsika mankalaza fetim-pirenena miaraka amin'Andriamanitra. Nisy ireny olona taloha reny a. Mbola iory zareo salama tsara. Mandroso tompoko, mandroso. Ataontsika raha gasigasy. Andao. Tsy andeha.
Ini are. Olo vet. Lamaku. Ary rehefa lamako dia mitsangana daholo ke ny tananareo. Avereno. Inona moa ny toy an'izay? Atambaro. Eny ary. Mbola mitony fidiran'Andriamanitra foana tsika. Okey ary. Zao ndray tsika hijery indray iaino indray tsika. Tenenina akaikinao asambola miala hoe. Fa ny tena ventiny mbola ho avy eo. Zavatra atao zao tia. Isa moa le antsinao aminareo aoriana reo. Ay tarika mikarama. Mana fanomezam-pahasoavana be rahalahy raha asaiko ataony eto ho variana daholo nareo. Fa alohan'ny kely any natao. Sasina kely mika avilo ianao. Mba misy micro any. Avilo mika. Mahay manao karazana feo be dia be ty rahalahako ty. Raha asiana manao izao feno miala rakoto mamonjy hainy. Mandroso ianao mika. Alléluia, faly taolo ve tsika androany e. Dahora zay faly dia andao atsangana ny tanantsika ilany. Le havanana anankiray dia le havanana iray koa. Dao hitehaka mafy eo an Jesosy. Dahora venareo izay teneniko hitehaka mafy fa faly ny foko. Sany fotsiny ve feo atsika verina. Hitehaka mafy fa faly ny foko. Hitehaka mafy hideran'ny tompo. Dia sady mitehaka ka. Sady mitehaka satria tsika tsy mandainga, tsika tsy mitehaka koa nefa miteny hitehaka sahoany. Sao sy teninareo. Daholo sady mitsangana tsika sady asitsika rythme kely 1 2 3 top. Hitehaka mafy fa faly ny foko. Hitehaka mafy hideran'ny tompo. Hitehaka mafy fa faly ny foko. Hitehaka mafy hideran'ny tompo. Daholo sarotintsika kely ary rehefa mitena hoe hitehaka mafy mipoapoaka dia ozy nareo hoe tehaka sady misafisoka. Ao hitehaka mafy mipoapoaka. Tehaka sady misafisoka. Zay mihitsy ary nareo mahay be dia ozy hoe mitehaka mafy mandrivorivo dia tehaka sady misafikibo. Ao tehaka mafy mandrivorivo. Tehaka mafy mipoapoaka. Zay mihitsy. Ataontsika rapida be ary sady manditsika 1 2 3 top. Hitehaka mafy fa faly ny foko. Hitehaka mafy hideran'ny tompo. Tehaka mafy mipoapoaka. Tehaka mafy mipoapoaka. Tehaka sady misafisoka. Rehefa tsy manao eo akaikinao dia safisoka fa manao io farany. Verontsika farany tehaka mafy mipoapoaka. Tehaka mafy mipoapoaka. Tehaka sady misafisoka. Tehaka mafy mandrivorivo. Tehaka sady misafikibo. Tehaka sady mandrivorivo. Tehaka sady misafikibo. Tehaka tsy ataoko toto. Tehaka sady misafilo. Tehaka tsy ataoko toto. Tehaka sady misafilo. Alléluia. Zao tsika hitehaka mafy eo an'Andriamanitra. Hira anankiray hira fantaritsika rehetrarehetra. Famindram-pony ty tiralle izy ho irainay amin'ny rahalahy mianaka. Daholo tsika sady mitositosy. Iza mahay mitositosy.
Itindo si malala na iti Kamangataka haminaw zay Kristi Irão maf iti Madagascar-iti Jesosio Gavianao rezay Fontseureria Afersikaya Sejulana iti malala iti Magkataka haminaw zay Kristi Haureni ulana Suri hira faturana Semula maleficana Tirayania Atawane iti Madagascar-iti Tesosio Gavianao rezay Fuzeureira Metenau dentro Versika farany misedra olana ty nosy malalana ity Misedra olana ity nosy malalana ity Tena mangatay anao anty firenetsika ty Mangatay anao am Jesosy mba ho afahany Jesosy ty firenetsika ty An Jesosy Madagasikara An Jesosy ny tanitsika Atao mafy zany am'izao fotoana izao
Anao ty Madagasikara ty Jesosy a. Jesosy Pamunja
anao fa ten'Andriamanitra dia fanteny fa izy iadidy anao, izy iado anao, tsy olona ny fahavalonao fa Andriamanitra mijorona dia ao anatin'ny lafaoro mirehatra fanainy impito azy mba hamonjena anao. Zany afatra zany tiany Jesosy ho fantatrao androany, teneny akaiko mpamonjy aho, teneno izaho tsy hamaly nanao ho sasao Tiaoko saty akaiko mpamonjy aho. Amen. Androany a zany zavatra rehetrarehetra zany ten'Andriamanitra dia milaza hoe izy no antony zao rehetra zao a, izy no miazona azy, izy no antony. Ny andrasan'i Jesosy aminao androany dia enao ilay manantona azy, enao ilay samby voady aminy, tsy hoe enao ilay miteny fotsiny dia falifaly enao satria tanay aty ambony aty hoe tsara be ny rafiderana, mihoatra lavitra noho izany te hiombona aminao Jesosy. Enao ve te hiombona amin'ny Jesosy androany? Jesosy angeto tonga eto anamelika anao e. Jesosy tonga eto ho tonga akaiky anao, ho tonga le tena akaiky ny fonao. Dia te hanasanao zay androany hoe savy enao ilaza androany Jesosy a. Androany a manao voady aminao fa hatramin'ny farany atsika senao, hatramin'ny farany da atsika hiara ilaza Jesosy a hatramin'ny farany. Ok enao ilaza hoe na tsy ho azoko ary zay andrasako, na tsy ho valinao ary le zavatra andraindraiky, dia hiteny aminao a Jesosy a hatramin'ny farany fiarako aminao, satria tsy filan-javatra ny Andriamanitra anao fa satria raiko enao, enao no namorona. Amen. Akipiny masonao dia ndao tsika hiarahira isilaza tikana hoe tena mamiko e, tena tiako indrindra malala ny foko ianao Jesosy o, tsy atakaloko an'izany iza, tsy hosoloko ninone fa hatramin'ny farany ny tsika sy anao, hatramin'ny farany. Asantratany amin'ny lanitra ny tananao irao tikanao e, tena mamiko e, tena tiako indrindra, tena tiako indrindra malala ny foko ianao Jesosy o. Laza hoe tsy atakaloko an'izanizy, an'izanizy tsy hosoloko ninone fa hatramin'ny farany ny tsika sy anao, hatramin'ny farany. Afoko izay mamy foko ety, afoko izay mamy ny foko ety dia omeko anao, na andao aza rehetra
mety ao mivoady fa anao hatramin'ny farany tiako anao tena mamiko tena tiako indrindra malala ny foko ianao se atakariko alizany tsy hosoloko hatramin'ny farany metsika sy anao ao anatin'ny feokira dia sandraton'ny tananao dia ho fafayany aminanjy sady aokanao hivavaka lazao aomponao jesosy androany ny fotoana hiverenako aminao ndray androany jesosy ny anavozako ny voady fa iza dia anao mandrakizay afoiko zay mamifo afoiko izay mamimpenao tena mamifo ira mafo an jesosy raha mbola afaka mira mafo an jesosy ianao samy nandahany jesosy ny anakiray nanda azy ny telo ny anakiray tena namadika azy mihitsy fa zao Petera nibebaka izy satria tsapany tamin'ny fotoana rehetra na dia namadika an jesosy ary izy dia teo jesosy nanarina azy dia nandray an'izay fitiavana izay izy ka izay fahasoavan'Andriamanitra izay fitiavan'Andriamanitra izay no mitazona antsika sy ianao androany tsapa hoe ny tenanao ka sy ohatra n'izao hoe ny tenanao hoy ilay ten'Andriamanitra teo hoe izy no miazona azy izy no antony ny antom-pisinao androany enao bilangina be io tonga eto androany dia teo Andriamanitra nijery anao fahasoavan'Andriamanitra manaraka anao na dia tsy hainao ho tonoana isan'andro ary izany fa Andriamanitra dia matoky eo amin'ny fiainanao fa Andriamanitra tsy mandao izy tirity dia milaza izany hoe Andriamanitra dia tsara eo amin'ny fiainantsika ny masoandro izay miposaka vao maraina ho antsika dia manamarika amin'ny fomba tsapaitanana azo tsapaitanana fa Andriamanitra dia manotrona antsika Andriamanitra dia momba antsika Andriamanitra dia mamindra fo amintsika ary ny fahasoavany matoy izao antsika alleluia tikanao tompo tsy mba mafoy famindraponao ny tananao no miazona ny fiainako ny maraina vao mifoa mandrapatoriko Jesosy io hoiraiko ny atsaranao tikanao tompo tsy mba mafoy famindraponao ny tananao no miazona ny fiainako ny maraina vao mifoa mandrapatoriko Jesosy io hoiraiko ny atsaranao toky anao teo amin'ny fiainako se anao efa
Fantatro fianao ray, fantatro fianao ray. Si sakaizako Jesús wiray pirasana. Hey, natuganao teu aming fiainako. Nasceu não ai Fatsaralot Yanao Sakini fiainao. Hey,
tsara tokoa Jesosy a ary minova tsara eo amin'ny tanàna Betafo ho tsara ihany koa eo amin'ny firenentsika ary tsara ihany koa tamin'ny monsieur le maire satria misy teny zay eo amin'ny baiboly eo hoe soratiny fahitana ka atao velona tsara ny soratra eo amin'ny fafana mba ho azony biazakazaka ho vakina azy. Amen. Manana maire manataletinareo teka mavesika eo an Jesosy aloha e. Ary ampitiavana tokoa ampifaliana no hoentiny indray anairana antsika tsirairay avy ao anatin'izao hira zay irain'izao fa raha averiko indray raha nanofinofy izy nisy fotoana ka hoe nandalo ny confinement ka hoe kivy siketraka sy hoe nahafoy an'izay nofinofy zay dia tsy nisy zao fotoana zao mino fa ho ilay tononkira hoe tsy zay miseho anio fa zay miseho apitso ao am Jesosy. Tiaka mapetsika eo an Jesosy are anasantsika monsieur le maire maloso ianao tompo. Eto sa eto mety tirity atolotra antsika rehetrarehetra raha men'ny FFR nareo dia mpandeha matetika ao tirity irany nakasika ny foko dia atolotra antsika rehetrarehetra amin'izao fanokafana ny fahakalazana ny fa 12 taona nazontsika fahalevatena izao dia tio tehaka mafy be ary zay mahay dia miara-mihira aminay misaotra andretiko rahalarety manotra fisaoranay amin'ny pastor misaotra fa enikajy ambonahitra ny tanànanay misy anareo dia ndao arytsika
Mirary sosony tsara otsika, mirary fety sambatra isa vatan'olona, isa tokantrano ary mivoaka amin'ny betafo rehetrarehetra. Samy hitain'Andriamanitra tompoko. Sotranareo. Alléluia. Naotsika hika alléluia mafy be eto amin'ity toerana ity androany. Alléluia. Alléluia. Telo andro nandresen'i Jesosy an'izao tontolo zao. Telo andro dia nivoaka mpandresy izy. Androany mino ianao androany fandray mpimaso dia vitan'Andriamanitra ny manova ny tantara amin'ny Betafo. Iza ny mino an'izany? Iza ny mino? Naotsika hiteny hoe Jesosy io ampy anay ianao, ampy anao, hoay manontolo fitiavanao, ampijoroko ninoniseo zao tsy toreo tompo ampiainao. Averitsika rehetra ampiainao, ampiainao, hoay manontolo Jesosy, ampianay ianao Jesosy. Ianao le vahaolana, ianao le vahaolana amin'izao rehetra izao Jesosy. Mino zahay fa raha vitanao nandresy amin'izao tontolo izao dia vitanao ihany koa ny ampandresy an'ity firenena ity. Tompo, apetraka ampelan-tananao, ampianay ianao Jesosy.
Fainy amin'ny lanitra ny tananao dia andao tsika hisaotra an'Andriamanitra mifotsika manontolo androany hariva. Ilay fotoana sarobidy indrindra eo amin'ny fiainana dia ny fotoana ionanao amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny. Aofa ho fainy amin'ny lanitra ny tananao dia misaotra azy, misaora azy mifotsika manontolo, makasitrany mpanjaka sy tompontompo. Ilay tokana omem-boninahitra ao anatin'ity fivoriana ity, Jesosy Kristy avy any Nazareta no anarany. Izy ilay mendrika, izy no ilainy nofo rehetra, izy no ilainao androany, izy sy ny fahafenony no ilainao androany. Ary amin'ity takarivo ity ao anatin'ny tenin'Andriamanitra, miangavy ianao ao anatin'ny fotoana fohy hideran'Andriamanitra tsika horin'ny teniteny hitsempoka hifaly. Zay vao tonga le fiderana be rehefa avy eo. Tsy tiako hiala ianao hatramin'ny farany, fa zavatra anankiray tiako tafiditra ao anatin'ny fonao androany. Aza miala eto ianao raha tsy azonao antoka fa tena niona tamin'Andriamanitra ianao. Ao voafainy amin'ny lanitra ny tanao dia misaora azy. Tenen'Andriamanitra, mangetaetanao ny fanahiko Andriamanitra, maniry ianao ny nofoko, maniry ianao ny fireneko, maniry ianao ny ankonako, ny tokantranoko, maniry ianao ny fiainako, ny tenako manokana mila anao Jesosy io, mitenena amiko androany hariva. Alleluia. Andriamanitro, Andriamanitro, iantso anao tei aunamina atamini maraina nuniantsuko anao mangetaetanao zanifanai
e. Haleluia. Mananjavatra zaraina aminareo zay tonga eto Betafy androany arivo. Tiako arahana ho hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany ny afatra rehetra izay ho zaraina eto. Fa ny zavatra hitranga eto androany azo antoka raha mifantoka tsara ianao hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Ty surprise ho azonao amin'ity takarivo ty. Tsy tahaka izay nahatongavanao teto no elanao eto amin'ity fivoriana ity. Akalaza amin'ny faharoa amby enimpolo taona tsika nazahoana ny fahaleovan-tena. Fa ny zavatra mitranga dia zao, ny fandrotsonana firenena anankiray dia tsy miankina amin'ny mpitondra rery, tsy miankina amin'ny monsieur le maire rery, fa miankina amin'ny vahoaka ihany koa ao anatin'io commune anankiray io. Ary amin'ity takarivo ity, ny antoka tonga amin'ny fiainanao tsy maintsy hiova sy handroso andeha ao anatin'ilay planina sy programa tena ilan'Andriamanitra anao eto ambony tany, dia misy ifandraisany amin'ilay fanapahan-kevitra ho raisinao eto amin'ity takariva ity. Nisy tantara riavana tany amin'ny bokin'ny Joël toko faharoa. Any amin'ny bokin'ny Joël toko faharoa any dia nisy tantarana olona firenena anankiray atao hoe Israely. Niodina tamin'Andriamanitra ny vahoaka riavana. Tena niala tamin'Andriamanitra ny olona. Tena tsy nahatsiaro an'izany hoe fisian'Andriamanitra zany izy ireo. Rehefa niodina tamin'Andriamanitra izy, tena niraka mpaminany Andriamanitra ampatsiaro azy. Ary io tantara io androany no ataoko sary an-tsaina ho an'ny mponiny Betafy. Satria ny zavatra hitranga eto aoriana n'ity fotoana androany ity hiova ny zavatra rehetra. Asitrana n'ity tany Betafy ity mantsy Andriamanitra. Ary manana programa izy anovana ny zavatra rehetra ho tsara lavitra noho ny fanombohany. Raha resy lahatra amin'izany ianao miorakorama feon'Andriamanitra. Ry vahoaka Betafy te hiteny ianao amin'ny anaran'i Jesosy tsisy karazan'olana na zava-manahirana eo amin'ny fiainana ka nisy fanombohana ny tsy azo farana an'izany. Mba fantatrareo ve fa ny fanafody any amin'ny farmasia misy soratra eo amin'ilay boaty hoe amin'izao ilay izy mipérime na hoe lany daty. Ny zavatra rehetra namboarina dia tsy maintsy lany daty ndray androany. Tiako fantatrao mety androany ianao miriry sy matanjaka eto ambonin'ny tany, fa rehefa tonga izay fotoana taperany daty zay, raha mbola ny foronina ianao ka isan'ny zavatra namboarina, raha nanana fanombohana ianao tsy maintsy hanam-piafarana. Noho izany riavana, raha samy andao an'ity tany ity ihany, efa mba ny saininao tao anaty tanjaka ve hoe hoaizany mandrakizay ianao. Tsy mijanona hatreo amin'ny fahafatesana riavana ny fiainana, fa misy ny mandrakizay miandro ny olombelona rehefa vita izao fiainana izao. Ary aorian'ny fofonainao farany dia tsy maintsy hiona amin'Andriamanitra ianao. Ary izay fotoana izay tsy fotoana anankiray azo hidivirana, fa na ino ianao na tsy ino dia tsy maintsy ho avy izay fotoana anankiray izay ny hionanao amin'Andriamanitra. Zao ry havana, ny olona vita fihavanana amin'Andriamanitra ihany, ny olona tena miray amin'Andriamanitra ihany no afaka hananantoka an'izany mandrakizay mahafinaritra izany atao hoe fiainana mandrakizay. Ary mampatsiaro anao ao anatin'ity tantaram-piainan'ny Joël ity, mpaminany Joël ity, izay nandrany azy ho an'ny Israely. Zao ny voasoratra ao, ovakiko ny toko ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahatelo vetivety, mba ananantsika antoka hoe inona le zavatra hitranga. Miantso mafy eo tendrombohitro masina, aoka angovotra mimponina rehetra amin'ny tany, fa avy ny andron'i Jehovah, eny efa nitombotra izany. Dia andro maizina sy manjombona, andro mandrahona sy maizim-pito, toy ny fahazavan'ny maraina ny elo manerana ny tendrombohitra, dia firenena lehibe sy matanjaka, ka tsy nisy tahaka azy eritrehetra izay, sady tsisy tahaka azy intsony any aoriny hatramin'ny taona ny taranaka faramandimby. Eo alohany misy afo mandevona, aoriny misy lelafo mandoro, tahaka ny saedena ny tany eo anoloany, fa ny aoriny kosa dia tahaka ny efitra foana eny tsy misy tsy azony. Ny andininy fahafolo, ozy izy ny tenin'Andriamanitra. Eo alohany dia miorooro ny tany ary miozongozona ny lanitra, ny masoandro sy ny volana tonga maizina ary ny kintana tsy mamirapiratra. Ary Jehovah tonga kotrika eo anoloany miaramila ny falehibe indrindra ny tompony ary mahery zany izay manatanteraka ny teniny. Falehibe sy matahotra indrindra ny andron'i Jehovah, ka iza ny mahatanty izany. Ko na dia ankehitriny aza ho Jehovah miverena amiko ny fonareo rehetra ary amin'ny fifadikana sy ny fitomanina ary ny fitarainana, ary ny fonareo ny triatriary faza ny fitafianareo, ary miverena
fiainana amin'ny Jehovahandriamanitra reo fa amindra fotsy mianty izy maharo-po sady be famindrapo izy ary anenina ny amin'ny loza fa ndreo mba anenina ihany izy ka mela ny fitahiny aoriny dia fanatitra hoanina sy fanatitra hidina ho an'ny Jehovahandriamanitra reo tsofy aoziona ny anjomara manamasina ny fifadikanina mentso fivoriana masina angono ny vahoaka tahaka izay nataony monsieur le maire androany manamasina ny fiangonana voriony loolona angono ny ankizy madinika ambany zaza amin'olo aoka mipapakatra iala eo amin'ny efitaniny ary aoka ny ampakarina iala ao an-trano fandriny eo anelanelany lavarangana fidirina sy ny altara no aoka itomaniny mpisorona mpanao fanompopo vavahana ho an'i Jehova ka na hoe iantrao ny olonao Jehova ary aza avela ho latsa ny lovanao ho tapahany jentilisa fa nahoana no ataony any amin'ny firenena hoe aizy Andriamanina ary Jehova dia sary-piaro ny taniny sady iantra ny olona eny Jehova namalaka nanao tamin'ny olona hoe indro anatitra divay sy ranom-boaloboka ary diloilo ho anareo aho ka ho vokiny zany ianareo ary tsy avelako latsa ho amin'ny jentilisa intsony ianareo teto ny zavatra nitranga nahantra amin'ny firenena maina ny tany mosarena ny olona tsy niova mihitsy ny fiainan'ny olona nandritry ny 4 taona rehefa lavitra n'Andriamanitra izy naniraka mpaminany atao hoe Joelandriamanitra anahitra amin'ny fon'ny olona mba hiverina amin'Andriamanitra indray ary zay ny loha hevitra androany arivo nomeny tompo atapoky rehefa nitondra mbavaka amin'ny Betafo mialohan'ny fotoana ny antsony monsieur le maire hitondra ny tenin'Andriamanitra eto androany arivo ho amin'izao fanokafana faharoa ambinipolo taona amin'ny fahaleovan-tenan'i Madagasikara zao ozy Jesosy lazao ampono Betafo miverena amiko fa onerako ny taona lasa rehetra zay lany ny valala sy ny sopanga ary nampahorina an'izao tanàna zao tsy mare onakonaka ao an'Andriamanitra eny ola izy rehefa tena miverina amin'Andriamanitra ny olona rehefa tena miverina amin'Andriamanitra ny olona tsisy dikany amin'Andriamanitra ny mikasika ny fiainany sy manova ny zavatra rehetra momba azy eto Andriamanitra dia manomboka amin'ny resaka momba ny restauration amin'ny teny frantsay na famerenana amin'ny laoniny manangana ny olona indray Andriamanitra eto dia manaitra antsika amin'ny alalan'ny teniny fa efa betsaka loatra ny zavatra very rava ny fahavalo teo amin'ny fiainantsika mety fahasalamana le izy angambako mety namana taorindreny Covid reny mety havana kaiky havana mantsakaizy vokatry ny corona sy ny confinement maro very asa very fanantenana very mbola velona toy ny valala voatangotra azy o Jesosy zay hoe ao amin'ny Luka 7:9 ny antony nahatongavany zanak'olona tonga izy hitady sy hamonjy ny very ninninona very rehetra ao amin'ny fiainanao androany na amin'ny fiainam-panahinao na sentiment zany amin'ny fifandraisana amin'ny olona kaiky na momba ny fiainanao sy ny asanao zay rehetra mahakasika anao ty takarivo ty te hiteny aminao tsy asa ny ilainao tsy tokantrano ny ilainao tsy sakaizakaiky ny alianao fa Jesosy Kristy avy any Nazareta izy no ilainao tsy marety eka ao an'Andriamanitra halleluja riponiny eto Betafo ny rany zahay hitondry zao afatra zao anao tonga ny rainao hitady anao naniraka anay izy ilazy zao teny zao fa ny fitiavany anao dia fitiavana mandrakizay zany nampaharetany famindrapono anao raha izy velona sy mbola manafofinaina ao mba havorinao ianao dia mbola misy antenaina amin'ny fiainanao aza manary tokony amin'ny zavatra nitrangatra amin'izay fa tsy misy zavatsarotra tsy hain'Andriamanitra hovainy zany ary amin'ny titakarivo ty sokafo fotsiny fonao arao zay teny eto fa na amin'ny titakarivo ty azy dia afaka andray fampahiratana ny jamba afaka andreny marenina afaka andeny malemy afaka hovana problema rehefa misokatra ny fonao tsy maharety eka ao an'Andriamanitra tsy maharety eka ao an'Andriamanitra inona ny zavatra tiany tompo tenenina inona ny tiany tompo tenenina ao amin'ny bokyny Joely io dia milaza fa tonga izy hitondra ny rivotry ny famerenana amin'ny laoniny ry olon'Andriamanitra isany eo za dia variana ny amin'ny fandiniako ny tenin'Andriamanitra eto zavatra iray ny nanaitra eto amin'ity Joely ity dia milaza fa ny zavatra anankiray aloha ny tena hoe ahafahan'ny olona anankiray mifankahita amin'izay mety ho fahabangana rehetra ananany eo amin'ny fiainana dia tsy misy akoatra ny fisitrany izay olony zay ny famangin'Andriamanitra tahaka izao ozy izy ny tenin'Andriamanitra ny olana ozy izy dia zao satria niodina tamiko ianareo dia andefa ny miaramila koa anohatra anareo ny problema tsy dia volontsony
fa ianao rehefa manohatra ny planin'Andriamanitra ka tsy manao ny sitrapony dia Andriamanitra mihitsy ny mandefa ny maramila noho izy eo am-bokon'ny Joela valala sy sopanga no alefany zay tena andrava ny voly, andrava lasa makina le tany, tsy mety tafavoaka amin'ny fiainan'le olona. Fantatrareo moa raha manaraka documentaire nareo amin'ny télévision any Indonésie ny tena sopotry ny fanompo-tsampy be indrindra, tena be de be ny resaka sampy any Indonésie. Manompo razana ny olona, manompo vato ny olona, tsy mahafantatra an'Andriamanitra ny olona. Dia zao ny zavatra nitranga ataondreo olondreo manompo amin'ny Bouddha ny olona sary vato ny olona sary vato ngeza be, olombelona atao hoe Bouddha dia mekohaka eo dia manao fanatitra eo zareo dia mivavaka eo. Dia ny zavatra mitranga ozy izy nareo ina ny zavatra miseho tamin'iny corona iny na atao zay fomba rehetra anakanana tamin'ny alalana fanafody sy tamin'ilay karazana fiantsonandreo fiarovana be dia be, maty any ny mpiray-tapo, maty ny ray, ritra tao anatin'ilay valana retina, tezitra ny vahoaka. Dia inona ny zavatra nitranga ny grevy tamin'ilay Andriamanitra daholo. Be dia be ny nanangona an'ireo sampony rehetrarehetra ary nandoro an'izany fa niverina tamin'Andriamanitra ny fon'ny olona. Vao nanomboka niverina tamin'Andriamanitra ny olona tany Indonésia nandritra an'ireny corona reny, ny zavatra niseho nitsahatra koa ny fahafatesana satria tokana ihany ny tompony aina. Tsy any amin'izay safidin'ny olona tia ny hivavahana fa any amin'ilay tena tokony ho antonona sy hiverenana. Rehefa manomboka mitsokatra amin'ny fonimponina ka tena miverina tamin'Andriamanitra niova ny zavatra rehetra. Ary inoko amin'ity takarivo ity fa reo olona be dia be izay mandray ahy eto androany tena hiverina amin'Andriamanitra ary afoy ny lalan-drasiny. Ary ny zavatra hitranga manomboka androany hitsahatra amin'ny fandringanana, hitsahatra amin'ny fahamainana, hitsahatra amin'ny fahantrana, ho sitrana ny tany satria hiasa mahery Andriamanitra. Tsy mahare teka ao an'Andriamanitra, tsy mahare orakoraka ao an'ny Tompo hoe Alleluia, Alleluia. Io fahabangana eo amin'ny fiainanao io ozy Andriamanitra dia le tsy fisiko tsy azo ny fahafinaretana zay ilainao fenoina. Averiko, io fahabangana misy eo amin'ny fiainanao io o Jesosy androany arivo dia ny tsy fisiko tsy azo ny fahasambarana tadiavinao fenoina. Nahoana rehefa manomboka matsiaro ianao io zavatra iainanao io dia tadio tsara azo faranana ao anaty fanapaha-kevitra anankiray tena hiverina amin'Andriamanitra. Ahoana ny fisehoan'izany pasteur? Rehefa miaina fiainana lavitra n'Andriamanitra ny olona dia tadidio tafasaraka amin'Andriamanitra, tsy manana fahatahorana n'Andriamanitra, tsy eo an'ny olona ny lalan'Andriamanitra, manomboka mitady Andriamanitra hafa ny olona hianteherana sy hametrana amin'ny fony. Tena indraindray alasa saina raha ohatra ka nety ny fomba fivavakantsika hatramin'izay tamin'ny finoantsika zavatra hafa izay nitaizanantsika nandritry ny 20 taona maro, efa ela ny firenentsika ny tafavoaka tao anaty fahantrana. Mila manapa-kevitsika mijoro mahalala hoe inona ny zavatra tena tadiavin'Andriamanitra. Fa rehefa tena hiverina amin'Andriamanitra marina, tsy apetsaram-belatsia ny vahoaka n'Andriamanitra eto Madagasikara, tena hiteny aminareo fa raha ohatra ka metraka an' Jesosy eo alohantsika dia zao ny zavatra hitranga, tsy ho farany mandrakizay ny toerana metrahan' Jesosy amin'ny Madagasikara. Ary tsy resaka izany ao afa-tsy ty tanàna amin'ny Betafy ty, raha izy fo hisokatra eto tondroy maso raha tsy hainao zavatra eto amin'ity tanàna ity Andriamanitra, ary tsy mbadika ambany ambony amin'izay ny zavatra rehetra. Tsy mahare teka ao an'Andriamanitra. Alleluia. Zavatra nitranga riavana taloha ny Israely dia teo amin'Andriamanitra, fa rehefa niodina niala tamin'Andriamanitra ny Israely dia nanomboka nanalavitra ny sitrapon'Andriamanitra izy ireo. Nanjary tonga fahavalon'Andriamanitra satria niavonavona-po tamin'Andriamanitra. Mafo tsy te hiaino ny tenin'Andriamanitra, te handositra n'Andriamanitra. Nanomboka nanomana miaramila nohatra azy Andriamanitra, andrakana ny lalany tsy hoany amin'ny fahaverezana. Tiako ho fantatrao fa ny eto ambony tany tsy mihoatra ny 20 taona ny olombelona. Izay olona efa tratra ny 100 taona tsy te hiaino eto tsony. Dikan'izay tsy toerana mahafinaritra ty tany ty anorenana fo. Fa za te hiteny aminao mandrakizay ianao ohatra ny hoe hiaingeto tsika hoaizy ho any Dego dia miverina ny toliara ohatr'izay ohatra 2000 kilometra ohatra 2000 kilometra ny atao hoe mandrakizay 2000 metatra ao anatin'izay le fiainanao eto ambony tany 100 taona raha misy io. Noho izany mamaky an'Andriamanitra ny ametrahanao ny lanjany mandrakizay fa tsy nikarakaranao anatenanao azy hikarakara n'le fotoana fohy eto ambony tany. Zao anefa
raha vao omenao lanja ny mandrakizay na le fotoana foiainanao eto an-tany aza dia iaina mipahasambarana miaraka aminy ianao. Zany mahatonga ny devoly miazona amin'ny fon'ny olona be dia be tsy hitodika amin'Andriamanitra satria ny secret ahatonga amin'ny fiainanao tsy azo tazonina fa androso akany amin'ny fahombiazana miampy fahombiazana dia tsy misy ankoatry ny fanapahan-kevitrao tena hiverina marina amin'Andriamanitra. Matoa misy famerenana amin'ny laonina dia misy faharavana teo alohan'izay. Matoa misy famerenana amin'ny laonina dia misy faharavana teo alohan'izay. Tsy ilaina ny famerenana amin'ny laonina raha tsy misy aloha faharavana mitranga teo aloha. Noho izany te hiteny aminareo inona ny zavatra ravatra amin'izay fa hain' Jesosy mamerina zany amin'ny laonina rehefa manaiky ny fonao hiverina amin'Andriamanitra tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Tiako fantatsika izao, Andriamanitra dia manana programa tsara lavitra sy fery voninahitra ho antsika mandrakarivo. Fa no fahadisoantsika sy ny fihodikodianantsika aminy mahatonga ny hiriky ny fahavalo akasika ny fiainantsika sy akasika ny aintsika. Ny fanoherana ataon'ny fahavalo araka ity tenin'ny Joela ity dia fanairana fotsiny ihany fa tsy mandrakizay akory. Io nanjoana ohatra amin'izay io zavatra ny tombokazo faranana ohatra ny fanafody perime. Afaka antidatentsika androany io zany hoe tonga dia ataontsika melo ny rupturan'io tsy hitohitsony mandrakizay. Fa zao le izy miankina amin'ny décision anao sy fanapaha-kevitra androany hariva le izy. Raha androany hariva ianao nitapa-kevitra nokatra amin'ny fonao iaino sy amaly an'izao antson'Andriamanitra izao, androany hariva ihany dia efa misy zavatra azon'Andriamanitra atomboka eo amin'ny fiainanao. Raha resy lahatra ianao tikanao hitiatana mafeo an'Andriamanitra. Inona ny vahaolana lazain'Andriamanitra eto? Miverena amiko ianareo izy Israely. Fiverena amin'Andriamanitra fotsiny ihany. Fa izay zavatra very rehetra teo aloha dia vitan'Andriamanitra mamerina an'izany. Ny zavatra mampalahelo dia zao anefa. Ny olona dia miazakazaka mitady izay ilainy daholo makany amin'ny zavatra. Any amin'ny zavatra ilainy ny miazaka zany ny olona. Mitady vola, mitady voninahitra, mitady harena, mitady fitahiana. Ary tiako no milaza aminao, tsy tena raiki-po na formule mahomby zany. Tena diso ny zavatra zany. Ozy izy Joela, fantatrao zao, na miazakazaka miafa azy ianao hitady zavatra, kanefa tsy makatoa an'Andriamanitra, dia fisasarana tsy hitam-baliny zany. Zavatra be dia be fotsiny fa tsisy fiadanana ao anatin'izany. Hitsoka sy handositra anao ny zavatra rehetra, ary tsy azo antoka akory ny fitoeran'izany mandrakizay eo ampelan-tananao. Tia ny tena formule tsara indrindra na raiki-po tsara indrindra omen'Andriamanitra amin'ny teny mbola tsy hita izay naharatsy azy fa hatramin'izay ka hatramin'izao mbola mamaly foana mitadiava sy miverena amin'Andriamanitra ianao. Fa rehefa azonao Jesosy ka manao ny sitrapony ianao dia manaraka ho azy ny zavatra rehetra. Mateo 5:7 ka atsaho aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany fa hanampy ianao ny zavatra rehetra. Salamo 7:34 ozy izy ny ten'Andriamanitra miravoravoa amin'ny Jehovah ianao dia hifainy izay iriny ny fonao. Te hiteny izy hoe fais l'Éternel te délice ozy izy, zany hoe atao fifaliana faratapony, zay ny tena izy ho anao Andriamanitra. Zany hoe rehefa ataonao faniriana faratapony izy ny fiverenana aminy fanaovana ny sitrapony, tsy olona natao hitomany ianao sy hitaraina hoe vonjeo Andriamanitra amin'ny fanasitanana na vonjeo amin'ny fahasalamako na vonjeo amin'ny fiainatokantrano, fozy izy hoe fainy aminao zay iriny ny fonao. Rehefa ianao ny miazakazaka tena mitady an'Andriamanitra dia tsy ho reraka ianao. Fa raha ianao miazakazaka mitady zavatra indray fa tsy mila tsy misy an'Andriamanitra dia ho tratra ny déception ny efaranao na fahatsopana tenany. Ohatra, misy tanora miazakazaka mitady vady, reny ny antony mahatonga azy tratra ny déception amoureux, zany hoe lasa diso fanantenana raha-pitiavany eny foana. Rehefa mitady asa loatra ianao tsy ampivavaka ampahoriny stage lavo zao dia nizao ny problème mitranga. Manjary ny olana ampahoriny izay ilainao ianao dia lasa mideprime, miasa saina, very hevitra. Zavatra tiako androany anairina anao dia zao, tian'Andriamanitra sy efa nampaneken'Andriamanitra ho anao ny zavatra rehetra. Rehefa manaiky sy makatoa an'Andriamanitra ianao lay pahary dia ataon'Andriamanitra manaiky sy makatoa anao ny zavatra rehetra. Isaia 2:7 Baiboly dia milaza raha manaiky sy makatoa ahy ianareo ozy izy dia inona ny vokatsoan'ny tany. Ny vokatsoan'ity tany ity dia nafoin'Andriamanitra ho an'ny olona manaiky sy makatoa azy. Jereo fanasan'Andriamanitra amin'ny Timoty 2:7 raha ny olona izay natsoko tamin'ny anarako no avy anetry tena hivavaka hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino azy any an-danitra ka amelany eliny ary ahasitrana ny taniny. Enonareo tsara, ny olona tadidio
tsy fitadiavana fanasitranana no atonga amin'ny fanasitranana tsy maintsy hitrangy amin'ny fiainan'ny olona fa ny fitadiavan'ny olona n'Andriamanitra sy ny fiverenan'ny olona amin'Andriamanitra. Ahoana moa zany fiverenana amin'Andriamanitra zany? Mihavana amin'Andriamanitra ianao, manaiky ny fahadisoanao, hiala amin'ny fahazaran-dratsy rehetra, hiala amin'ny fanompotsapy sy ny finondrazana diso rehetra, andeha amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Dia hozy izy ny Baiboly hoe raha voazay ny ataonao, raha miverina amin'Andriamanitra ianao, dia hozy izy hosotaniko ny taninao. Eritrereto ny fahasitanana ny tany dia miankina amin'ny fiverenan'ny olona. Ny olona no ilain'Andriamanitra miverina aminy dia mamokatra ho azy ny taniny. Eno ty teny ty, ataovatra tsara ny tanan'izay mandrehana. Betsaka ny olona lany andro mitady zezika mba hampavokatra an'ilay tany. Mety lany zezika arivo ianao lafo be fa ovy ohatran'iny ihany no mivoaka avy ao, karoty kely ohatran'iny no mivoaka avy ao. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra, raha miverina amiko ny olona ka tena mibebaka marina, mibebaka marina miala amin'ny ratsy fanaony, hosotaniko ny taniny. Hitanareo, ny zavatra rehetra izay nataon'Andriamanitra amin'ny voary rehetra dia ataon'Andriamanitra manaiky ny olona izay manaiky an'Andriamanitra. Mamaiky an'Andriamanitra androany hariva ny fiverenanao fa tsy ny fitototonao. Ny devoly te hampitotototo anao satria vitany manamafy ny fonao ho tafasaraka amin'Andriamanitra. Fa androany hariva ny rahan'izay hiteny aminao fa ny sekre apety ny fiainanao, inona ny vokatsoa an-tany ianao, aroso taninao raha tena miverina amin'Andriamanitra marina ianao ka miaiky ny fahotanao androany hariva ary milaza sy mihavana aminy hoe mila anao ny fiainako Andriamanitra, mangetahetanao ny fiainako Andriamanitra. Raha ty takarivo ty zay fotoana zay, ty takarivo ty ihany dia efa hitsangana eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Tsy mahareteka ao an'Andriamanitra, tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Aza terena mizezika ny tany mba hamokatra, fa ny fiovamponina no hamaritra ny vokatra hampiroborobo azy satria hosotanina ny tany rehefa miverina amin'Andriamanitra ny olona. Tamin'i Jesosy teraka, enoy, tamin'i Jesosy teraka dia tsy tao anatin'ny hôtely 5 étoiles, tsy toerana faran'izay tsara taresy volamena no nahatongavany, fa tsika rehetra mahafantatra fa tao an-tranon'omby, toerana tsy dia mahafinaritra loatra. Fa te hiteny aminao tsy miankina amin'ny toerana le vokatra, fa miankina amin'ny fisian'i Jesosy eo amin'ilay toerana. Na tranon'omby tsy azo, tsy tokony toerana koa fa fofona tain'omby mibetsaka ao, atra kely ny natoriany, tsy le toerana ratsy akory. Andriamanitra tsy mifidy toerana fa Andriamanitra mijery fo. Dia zao ny zavatra nitranga. Inona ny zavatra nisy tamin'izany? Tao an-tranon'omby Jesosy niteraka. Dia zao mpiandrondro nahita anjely nirafidy erana. Amin'ny Luka 2:9-10 voninahitra amin'ny avo indrindra any an-danitra ho an'Andriamanitra ary fiadanana ty ambony tany ho an'ny olona kasitrahany. Any an-tranon'omby niteraka nefa anjely ny tonga miano ansena milaza voninahitra. Ny voninahitran'Andriamanitra tsy miankina amin'ny hoe tsara tarehy be le toerana natongavan'i Jesosy. Ohatr'izay koa zasy ianao olona maloto tsika, fa androany hariva tsy mampaninona fa ao anatin'ny falitony io indrindra Jesosy no hiditra ao anatinao. Rehefa manaiky ianao ny anompo anazy dia zao aoriny fotoana atongavany eo anatinao dia hiderany any an-danitra ary faly. Zay mahatonga ny tompo miteny izy fifaliana any an-danitra raha misy mpanota anankiray mibebaka. Inona ny zavatra amin'izao? Hitatsika fa tao amin'ny tranon'omby io toerana tsy zarizary dia voalaza fa nisy maky tonga maky 3 lahy. Ny anankiray nitondra volamena, ny anankiray nitondra zavamanitra, ny anankiray nitondra menaka atao hoe miora. Inona ny zavatra amin'izao? Samy zavatra lafo vidy daholo reo. Fa ahoana? Satria tao amin'ilay toerana tsy zarizary Jesosy. Dia rehefa tao Jesosy satria nefa tranon'omby ilay izy, tsy nila nitotototo Maria sy Joseph nandeha nitady nangady volamena, fa ny volamena nanantona ho azy. Ohatr'izay mihitsy eo amin'ny toerana misy an'i Jesosy manaraka ho azy ny zavatra rehetra. Tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Tsy ny zavatra rehetra natao ampahory ianao fa ny fiomponanao amin'Andriamanitra. Rehefa mandray an'i Jesosy ianao dia lasa misarika fampahitana fitiavy amin'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Noho izany izay zavatra eritreretin'ny sainao fa sarotra no amorain'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Eo amin'ny toerana misy an'i Jesosy dia tonga ho azy ny volamena avy any amin'ny maky,
tonga ho azy ihany koa nefa tsy ny sasarana. Inona ny mahatery anao? Vola ve sa harena, sa fahasalamana, sa fanasitranana, sa fahavokarana? Rehefa manana an Jesosy ianao ka manaiky azy tsara sy makatony teniny dia tsy maintsy hitady azy any amin'izay toerana misy an Jesosy ny zavaboary rehetra. Noho izany ireo zavatra mampitotototo anao lasa tonga hanompo anao rehefa dekenao ny toeran Jesosy eo amin'ny fiainanao. Tonga teo ny maky nahita olon-kendry Andriamanitra, tonga ny olon-kendry ny ekoaka, tonga mpiandrondry, tonga ihany koa inona ny zavatra rehetrarehetra. Noho izany tsy maintsy ho tonga eo ny zavatra rehetra rehefa ao Jesosy. Anitoko ianao hiverina tsara amin'Andriamanitra, mihavana amin'Andriamanitra ny ianao, miaro ny miazakazaka mitady zavatra hafa, malaina ny hiverina amin'Andriamanitra fa reraka ihany. Reraka ihany. Ohatsy izy ny apôstôly Paoly amin'ny Romana 8:2-3 zay tsy niaro ny zanany lahy-tokana fa natolon'i Jesosy hamonjy antsika. Tsy omeny mamaim-poana miaraka amin'ny Jesosy koa ny zavatra rehetra. Jesosy ny fanomezana ambony indrindra avy amin'ny ray, fa tsy tadiavintsika androany io. Raha izy Jesosy fa fanomezana goavana, mihavana aminy, fa tsy maintsy anaraka sy hanompo anao ny zavatra rehetra rehefa tena tanteraka amin'ny fiainanao ny fisiny. Tsy omeny ny ray mamaim-poana miaraka amin'izay kiova ny zavatra rehetra. Sahala amintsika mividy telefônina io. Niza mividy telefônina tsy miasa saina ianao hoe mbola hividy chargeur, na hividy puce kely atao ao anatiny, na hividy an'le fanondromana ampidirana puce iny. Fa zao telefônina no ampiasainao fa ny zavatra rehetra sy ny accessoire rehetra efa ao anaty boaty daholo. Ohatr'izay misy finosana omen'Andriamanitra tsy voatery ho ekeny sainao ilay izy satria tsy voatery ho takatra ho eo no eo. Fa rehefa raisinao ilay izy ka mandeha ianao amin'ilay etapy tsotra fotsiny, amin'ilay dingana tsotra fotsiny hoe manaiky Andriamanitra ary, tia ny zavatra takinao amiko, hiala amin'reto fahazarako reto aho, fa tena vonina n'olitra amin'ny fiainako anao tanteraka. Dia te hiteny aminao aho, ireo zavatra rehetra nampitotototo anao hatramin'izay dia ho amorain'Andriamanitra avokoa. Tsy afaky no hitanao zany raha tsy mandray mesure ianao na fanapahan-kevitra ny androso ao anatin'izany. Noho izany androany te hiteny amintsika aza miasa saina hividy izay zavatra efa fanomezana ao anatin'ilay fahatsarana nomen'Andriamanitra anao. Raha ohatra ianao ka mividy telefônina, aza miasa saina mividy chargeur atsony, aza miasa saina mividy écouteur sy zavatra rehetra amin'ny accessoire ilaina miaraka aminy fa efa natao ao anatin'ny boaty zany. Rehefa tena eo Jesosy ny zavatra rehetra koa tsy natao hitototonao. Afaka hifanena amin'ilay vady sahaza ianao fa tsy mila mitotototo hitady vady gauche à droite. Afaka eona amin'ilay zanaka sy anjara avy amin'Andriamanitra, na ny volanao, na ny voyagenao, na ny arena, na ny fiadana, na ny fifaliana. Zay zavatra rehetra mahasoanao eto an-tany efa nataon'Andriamanitra ao amin'i Jesosy daholo. Tehirizo, ajao Jesosy, ataovy izay iombonana aminy, fa ny hery ara-panahy afaky ny anampy ianao dia mihoatra lavitra noho izay fanoherina rehetra atrehanao eo amin'ny fiainana. Inona ny zavatra misy? Ny olona dia mangetaheta, mitady mofo izy. Nareo na dia ratsy azy, mahay manome zava-tsoa ny zanakareo. Maika ave fandrainareo zany an-danitra, tsy hanome ny fanahy anao an'izay mangataka aminy. Inona na tonga ny tompony teny an'io? Ozy izy Jesosy, ozy izy ny Baiboly, ao amin'ny Luka 1:20, izy aminareo ny angatahan'ny zanany mofo dia hanome azy vato, na ny angatahan'ny zanany hazan-drano dia hanome azy mena rano. Zavatry ny tany, ianao le mangataka mofo, ianao le fa ozy izy Andriamanitra. Ny zavatra angatahanao tsy direkta mofo, aza vela amin'ny filanao ny anery anao za mila mofo. Fa zao ozy izy Andriamanitra ataovy, ato, fanahy masina angatahana. Ozy izy, raha mangataka nareo izy zavatsoa ny zanakareo, na dia ratsy azy nareo dia omenareo zavatsoa izy. Maika fandrainareo zany an-danitra ve tsy hanomenareo ny fanahany. Iza le fanahy masina, izy Andriamanitra ihany. Rehefa raisinao Andriamanitra, mihavana amin'Andriamanitra ianao, manaraka ho azy le mofo mampangetaheta sy le hazan-drano tadiavinao. Inona ny fanoharana amin'ny mofo sy hazan-drano? Le fahasalamana, le tokantrano sambatra, le anjara vaty sahaza, le zanaka mbola tsy azo irinao mba omen'Andriamanitra. Andriamanitra iny ohatra mizara mofo manao livraison rehefa mety ny fiainanao ka miombona amin'ny tsara ianao tsy maharety akao an'Andriamanitra. Halleluja, halleluja. Jereo tsara fa Andriamanitra mamorona ary izy no manatanteraka ny zavatra rehetra. Izy no misahana momba antsika ray manontolo, fa tiany tiako tafiditra ao anatin'ny fonao. Ary tena zavatra marina tiako zaraina hanairana anao. Nisy lehilahy atao hoe Joba, niaina tao anatina fahoriana ritra hatramin'ny fananany rehetra. Ny tafiany devoly dia nyravany devoly momba ny fiainan'ny Joba rehetrarehetra. Fa rehefa natakary Joba miverina tamin'Andriamanitra dia zao ny zavatra nitranga. Baiboly dia milaza fa noneran'Andriamanitra voroeny izay very teo amin'ny fiainan'ny Joba. Fa inona ny anton'ilay izy? Na hamaky Baiboly nahita nyity teny eo amin'ny Joela ty.
Joela toko faharoa andiny faharoa amby roapolo ka hatramin'ny andiny fafito amby roapolo Baiboly dia milaza ozy izy raha miverina amiko nareo ozy izy dia andatsaka ranon'orana ho anareo aho dia ozy izy lohaorana sy faraorana. Eno tsara inona le lohaorana? Le lohaorana dia ndika le orana tokony ilatsaka tamin'ny fotoana mifaniantona noho ny fahadalanareo. Dia inona le faraorana? Le orana misasasasa amin'ny fotoana iverenanareo. Zany hoe Andriamanitra zany manonotra an'le fotoana lasa tao anaty fahamainana amin'le fotoana iverenana anehoana an'le fahavokarana. Dia zay no nahazo an Joba. Rehefa miveriny Joba tamin'Andriamanitra dia ozy izy ny Baiboly avroeny no nomen'Andriamanitra azy. Eno tsara ity zavatra lazaiko ity. Andriamanitra dia maneho zavatra anankiroa eo amin'le position m'Andriamanitra anazy. Voalohany, Andriamanitra dia manonotra ny zavatra very tany amin'ny lasa rehetra. Ary ny anankiray faharoa amin'ny andiny fadimy amby roapolo, Andriamanitra manonotra ny fotoana rehetra izay no an'ny valala. Misy fotoana very be dia be tany amin'ny lasa. Fa zao le izy aza mitanondrika ianao ka miteny hoe amin'ny fomba ahoana tsy afaka tsony efa taraiky aza manaiky kiviny devoly fa ty misy vahaolana ho anao androany arivo. Mivereny ianao amin'Andriamanitra fa tsisy tompony fotoana zany akoatra an'Andriamanitra. Rehefa tena miverina amin'Andriamanitra ianao, reo taona very sy lany rehetra tany amin'ny lasa tsy nahomby azanao dia oneran'Andriamanitra amin'ny fotoana iverenanao. Tsy mahareteka ao anazy. Halleluja. Noho izany tsisy perte zany eto androany arivo. Menatra ny devoly androany arivo. Ny antony dia tsotra, mieritreritra ny devoly hoe vita hatreo ny aminao. Fa mititaka arivo ty voanomboka tsika androany horakoraka mafy eo an'Andriamanitra. Misy lehilahy atao hoe Abrahama, efa antitsy amin'ny 70 taona izy mivadiny ary izy 100 taona. Ménopause ny fiantsoana azy, efa tsy mandeha fadim-bolana intsony no ramatoa. Dia ohatr'izay koa rangahy, efa andropause, efa tsy fiantsony ny fiapetra hiterahany. Fa rehefa niteny tamin'ny Andriamanitra fa hananjanaka izy dia eritrereto vehivavy mitsaja azy, lehilahy efa tsy mahatosika intsony hoe hiteraka ny ranonainany, mbola nomen'Andriamanitra zaza atao hoe Isaka ihany. Samy momba nefa lasa pozitif. Dia hiteny aminao androany possible ny zavatra rehetra rehefa miverina amin'Andriamanitra ny olona. Androany ny rana hiteny aminao fa tsy possible zany ny kanao. Velona Jesosy! Velona Jesosy! Ho an'izay miverina amin'ny androany, vonina izy ny andray anao. Zao ny zavatra nisy. Ndray andro zay koa, maina be ny tany. Ahoana le izy tantara tao amina firenena ihany no etiko. Efa maina be ny tany. Dia nisy lehilahy atao hoe Elipaminany. Dia io Elipaminany io, naminany, 3 taona sy tapany tsy latsaka ny orana. Mosarena ny Israely satria nivadika tamin'Andriamanitra amin'ny mpanjakany atao hoe Aba, nanompo sampy, nanompo ambala, nanompo zavatra hafa ankoatra n'Andriamanitra, nandeha tany amin'ny ody, nandeha tany amin'ny nisitraka tamin'ny zavatry ny tany, no ahodikodiny devoly tamin'ny zavatra tsy fahamarina be dia be. Fa eno le izy, maina le tany satria tezit'Andriamanitra. Dia zao ny zavatra nitranga. Verina amin'izay Eli dia niteny hoe raha Jehovah no Andriamanitra dia oka hilatsaka ny hafa. Rehefa nilatsaka ny hafa, nanaiky ny olona miverina. Jehovah no Andriamanitra ozy izy le olona be dia be vao nahita le fahagagana. Maty daholo mpaminany bala rehetra, rava ny alitara bala. Nanomboka miverina tamin'ny Jehovah mifony ny olona. Inona ny zavatra nitranga? Lasa Eli mivavaka satria mbola maina le tany, amerina le ranon'orana. Impito izy nenkohaka. Andriamanitra avereny ny orana. Dia ozy izy tamin'le mpanompony, andana hoe jerevo, andana hoe jerevo, jerena le izy. Mbola tsisy nininina, verina fampitony. Ozy izy le mpanompo keliny, ohatra ny felatanana, ohatra ny felatanana ozy izy misy rahona. Dia zao nataony Eli amin'izay. Andana teneno mipanjaka ozy izy, hiazakazaka amin'izay andeha hiverina any an-tranony. Fa efa misasasasa be io orana io. Eritrereto, nareo ve mieritreritra fa rahona kely ohatra ny tanan'ila dia adobo sy ampisasasasa ranon'orana. Fa zao ny tiako lazaina aminao, eno ty fahamarinany ty. Na dia ohatra ny felatanana aza ny angezan'le rahona, tsy le angezan'le rahona le izy, fa le famatsiana. Le famatsiana ao anatin'le rahona kely mitondra ranon'orana amin'ny sasasasa. Enoy, tsy ny zavatra hitany masosika toy ny kely androany, ny sakana tonga n'Andriamanitra tsy afaka anao zavatra goavana. Fa Andriamanitra mitady fo goavana anomboana amin'ny zavatra kely amalina an'le firenena. Androany arivo, mety finosana tsy dia eritreretiny sainao no ny ran'Andriamanitra eto Betafo. Iza koa io fonetana kely tsy dia aleny io, mba milaza aminay zany fahamarinana zany. Mety olona tena faran'izay kely bitika ao anatrenareo
fa zao le finosana iran'Andriamanitra eo aminareo, le finosana tsy de kely sainareo loatra fa ampitondrany zavatra goavana eo amin'ny fiainareo. Inona le zavatra goavana anao ny arivo? Ny tenin'Andriamanitra mba handondona ao am-ponao fa mila anao Jesosy, mila mifiverenanao Jesosy ao ambadiky ny fanekenao androany, ny reglen'Andriamanitra zavatra be dia be amadiana ny tantara nyity tanàny ity ho tsara lavitra noho zay zavatra nisy hatramin'izay. Raha ianao zay olon'izay miorakora mafeo an'Andriamanitra. Halleluja, halleluja. Mba fantatrareo fa Jesosy tao an-tanin'omby no teraka nefa mpanjaka hitondra famonjena ny olombelona rehetra izy. Ka tsy miankina le izy hoe ohatran'izy ianao. Zay no mahatonga antsika tsy miankina amin'ny hareny hita maso fa miankina amin'ny fahasoavana ao anaty. Rehefa manana fiombonana amin'Andriamanitra ianao dia fotosan'Andriamanitra amin'ny fahasoavany. Matetika Davida kely nandresy Goliata tantara fantatsika izany. Andriamanitra namonjy ny Israely tamin'ny alalan'i Davida. Davida boay kely 17 taona mbola tsy niatrikady fa tany an'ala izy nandresy liona sobera. Maramilan'ny Israely avy ranjany nefa zatrady fa miforitra teo anatrehan'ny Goliata. Na ilikilika izy tonga teo, tsy fantatry ny olona izy tonga teo fotsy izy Andriamanitra ailikilio tsara fa ao ambadika kely soponetany io nidirako atsehatra andovany tantara-penan'i Israely. Lasa namonjy an'i Israely le olona saika nailika. Teteny aminao ah, Andriamanitra tsy miankina amin'ny zavatra angeza-be zany rehefa andova zavatra. Mety kely, mety ao anatin'le fahamainana mihitsiny fa za teteny aminao ao anatin'ny azopito ny ilana jiro. Raha 12 taona tsy ilainy ity fa rehefa maizina vao mazava io. Noho izany ara-potoana le famerenana amin'ny laoniny ao anatin'le faharavana misy mihitsiny. Ka ny mesazy androany, aza mitanondrika ianao ramatoa, aza mitanondrika ianao raha aman-dreny, aza mitanondrika ianao raha lahy, aza mitanondrika ianao raha anabavy fa misy solution, misy vahaolana vonona ho anao androany arivo. Raha androany no misokatra amin'ny fonao, androany Jesosy nigasika amin'ny fiainanao, androany Jesosy nianangana betafy vaovao indray. Ary satria fotoana iverena amin'Andriamanitra androany tsy azo sakanana ny ralido mirakla ho anao. Halleluja. Tsy mare horakoraka ao an'Andriamanitra, tsy mare horakoraka ao an'Andriamanitra. Misy olona avy androany vonona ny fony teny iverina amin'Andriamanitra tanteraka. Halleluja, halleluja. Halleluja. Raha vonina anao androany miorakora mafeo an'Andriamanitra. Zao ary amin'ity takarivo ity misy antso anankiray tian'ny tompo atao. Firy amintsika ny tena mangetaetan'ny tompo eto amin'ity tanàny ity. Tena nokatra ny fony. Tompo ampoanany lalako hatramin'izay. Fa androany anokatra ny foko tena iverina aminao. Za tsy misy ny olona te iverina fa tsy tena miverina amin'Andriamanitra. Mitaky fandraisan-dahatra ao anatin'ny fo zany. Tsy vola makarena ny mampahory antsika. Tsy le valom-bavaka mbola tsy mitrangana tonga antsika ho kivy sy ho ketraka. Tsy le zavatra ilainao tsy mbola tanteraka ny tonga anao ho verevitra hoe amin'ny fomba ahoana ny azahoako azy. Zavatra anankiray ny valiny ao ambadika io problema be dia be io. Miverena amin'Andriamanitra ianao. Ny atao hoe miverina amin'Andriamanitra manome todika ivo ny fanompon'Andriamanitra hafa rehetra akoatra ny fononan'Andriamanitra rainy Jesosy Kristy Tompo. Anankina amin'ny fiainanao aminy sy vonona ny anokatra ny ao anatinao amaly azy ho tombo sy mpamonjy ny fiainanao manokana. Vonona ianao ny ampandroso azy sy hanome toerana azy ao anatinao ary teny hoe Jesosy mila anao ianao ny fiainako, ianao ny rehetra ilaiko, ianao ny rimy foko. Androany fantatro fa manana mpamorona matotonga teto ambonin'ny tany. Ary fantatro fa ianao ny rehetra afen'ny rehetra eo amin'ny fiainako. Tsy indray mandeha Jesosy nanao an'izany. Rehefa nisasatry Petera, ohatranao koa nandritry ny alina fa tsy nahazo trondro. Rehefa nanomboka nandray azy ny laka amin'ny Petera, fitobahana ny sarahany zareo teo. Sady fitobahana feno trondro ny sambo. Sady nahazo trondro maro be Petera no nanaraka an' Jesosy izy. Halleluja. Rehefa nanomboka nandeha, rehefa niteny Andriamanitra hoe ny trondro no hanome vola, amin'ny Petera andeha anjony indray, nalatsaka le jona, lasa nisy denari tao ambavan'le trondro. Lasa brinksa mpitondra volany avy any amin'ny banky any anaty ranomasina indray ny trondro. Zany hoe any amin'le tseritreretin'ny saina mihitsy ny amoahan'Andriamanitra azy satria nahoana nisy ilana azy.
io tady dio afaka ianao isaina amin'ny zavatra rehetra hoe zao ny lozikako fa rehefa tena feno Andriamanitra ny ao anatinao izy no mitondra anao zay tsy takatry ny sainao mihitsy ny hamaliny anao. Zao fotsiny manaova tsara fihavanana aminy, mivavaha aminy, mandehana amin'ny fahamarinana tsara, manapa-hevitra ihany amin'ny fiainam-pahamasinana, andeha amin'ny sitrapon'Andriamanitra fa aza vela kiviny dia voly sy ampahoriana amin'ny zavatra ilaina mandrak'androany. Za koa efa ohatra anareo efa hipetsaka no mitady izay zavatra ilaiko sy nampahoriana izany ary nisy fotoana rehefa saikivy mihitsy ary ny teny hoe angamba tsy anjarako tsony ty tany ty adiniko fa kay za miady rery nefa tsy natao hiady rery fa manana an'Andriamanitra. Rehefa nanolo tena ho an' Jesosy niova ny zavatra rehetra ary ty takarivo ty koa tiako hotoronao ndray ny sitraka an'izany. Raha resy lahatra ianao tsangano ny tananao ankavanana ho ao anatin'ny olona atsangano ny tananao ankavanana zay resy lahatra dia mitsangana any amin'izay toerana misy mba sy jiro kely eo mba hitako fa hivavaka ho an'ny olona amin'izay ako mba tiako hita atsangano ny tananao tena hoe resy lahatra ianao ny andray an' Jesosy ho tombo sy mpamonjy ny fiainanao manokana tena hiverina amin'i Jesosy tena hanenina amin'ny fahadisoana sy ny fahadalàna rehetra andray ny famindrampon'Andriamanitra atsangana ambony tsara ny tanatsika dia miantso ny ray hoe nakaiza mo zay zanako izay isanandro isanandro ny famindrampony ianao aneka tsy afaka ambony fa ianao no tsy nety hoe anao vetivety fijanena no manafety tsy hoe tsy nalala tsy zanakadala fa nini ianao nivoaka ny vala fa ianao tena diny sy fony tsy ariny zany aneny antony aviny fa raha avy ny andro iverenanao vety aneny ao an-trano ao rovinyanao vao avy rovinyanao vao baoly rovina fantompo efa sasatra miandry ny dadanao rovinyanao vao avy rovinyanao vao baoly rovina fantompo efa sasatra miandry ny dadanao. Sokafo vonao fa Jesosy vonona ny andray ianao tena tovy reny fananao lalina fa natokavany eto androany ary mety betafo hitady fo anankiray tena misokatra ho azy izy hitoerany vony Jesosy ny anovanao ray manontolo sy tantaram-piainanao maniry izy ny anovanao ho karazan'olona anankiray tena mety aminy androany. Halleluja. Tokany ray Jesosy anela izy atsizay tonga izy hitady sy hamonjy ny very faramody anao tsy mandeha irery fa raha milaminy Jesosy lai fizaneno lalany miry tena lefa ny ray lay tokany ray Jesosy anela izy atsizay tonga izy hitady sy hamonjy ny very faramody anao tsy mandeha irery fa ianao milaminy Jesosy lai fizaneno lalany miry rovinyanao vao avy rovinyanao vao baoly rovina fantompo efa sasatra miandry ny dadanao rovinyanao vao avy rovinyanao vao baoly rovina fantompo efa sasatra miandry ny dadanao.
tany amin'ny lanitra zao tanatsika atsangana ny tananao akavanana ho an'ny olona zay resy lahatra tanteraka ny anolotra ny fiainana ho an'i Jesosy Kristy ka anaiky azo ho tompo sy mpamonjy ny fiainany manokana anompo an'Andriamanitra anaiky an'Andriamanitra itoky amin'Andriamanitra itoky amin'ny tenin'Andriamanitra raha ianao zay olon'izay dia mba ataovatra tsara hoe ny tananao raha resy lahatra ianao dia vereny miaraka amiko zao vavaka zao ataovy mafy amin'ny fonao tsara sy amin'ny fandesen-dahatra mametra-panontaniana tena eken'ny fonareo ve ny andray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainareo manokana avereny hoe ekenay raha tena ekenareo marina raha ekenareo ny andray an'i Jesosy dia avereny miaraka amiko zao vavaka zao ataovy mafy tsara Jesosy androany hariva manantona anao amin'ny foko manontolo mamindrafo amiko mamelany fahotako rehetra anio hariva Jesosy raisiko ianao ho tompoko raisiko ianao ho mpamonjy ny fiainako manokana midira ato anatiko manam-pahatom-poko manjaka Jesosy soraty eo amin'ny boky ny fiainana ny anarako misaotra Jesosy ny ranao sarobidy manadio ho afaka mifaly-toko rehetra voavela ny eloko voasarona amin'ny fahotako zanak'Andriamanitra amen aza hidina ny taninareo fivavaka ho anareo raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta vavaka ho an'ny tsirairay avy zay tonga teto androany ka nanolo tena ho anao mba ho kasinao ny fiainan'izy ireo Andriamanitra mba hatanteraka ny fiainan'izy ireo teny fikasana sosa tsara indrindra atonga azy iaina ny fiainam-baovao miaraka aminao oka tompo androany amela provy sy amela marika ao anatin'ity fivoriany ity ny dia tananao sady efikarakara ny fiainan'izy ireo anova ny zavatra rehetra ho araka ny sitraponao Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta aoka hifaly ny lanitra satria fantatro fa tsy hoe olona te hiverina izy ireo fa tena miverina taminao izy nanaiky izy ny anatona anao sy anompo anao anokatra amin'ny fony ianao zay akasitrahanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta amen ndaotsika ity tanana mafy be ho an'Andriamanitra orakoraka mafy eo an'Andriamanitra halleluja zao ozy Jesosy zay izy ny teny an'ity teny ity mandehana ianareo dia mitoroy ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra zay mino Saint Batisa novonjena ary zay tsy mety mino elohina ary zao famantaran'izao no anaraka an'izay mino amoka dia amin'ny anarako izy iteny amin'ny fiteny zay tsy mbola hainy izy andray mena rany izy ary na dia sotra avy mahafaty azy dia tsy hampaninina azy zany ametra tanana amin'ny marary izy dia ho sitra ndreny atsangany ny tanan'ny olona zay mino fa iny tananao iny tahoriny fahateram-baovao satria manana an' Jesosy ianao dia tanana afaka hiasa ho ampiasain'Andriamanitra hitondra fanasitranana eo amin'ny vatanao zany hoe ny cadeau faran'izay kaiky indrindra aloha androany hariva rehefa hipetraka eo amin'ny faritra marary zany iny tananao iny arak'izay lazain'i Jesosy dia hisy fiantraikany matoa ny mena maso ianao dia natao hahita tsara matoa ny mena tongotra ianao dia natao handeha tsara matoa no menanao ny tanana dia natao hiasa tsara noho izany zay malemilemy atanjahana zay tsy mahita mpahiratina manasofina ianao natao andre natao aheno sofinao io
Ianao ihany nametratarana amin'ilay izy androany dia azagaga ianao fa hiasa amin'ny fanamasina anokatra izay tokony ho sokafana, ampahiratra izay tokony ho ampahiratana, ampatanjahana izay tokony ho ampatanjahana, ary iseho amin'ny fiainanao ny voninahitran'Andriamanitra. Mino an'izany ve antsika? Le izy tsy misy mazika zany, tsy misy magia eto. Finoana ny miasa eto, tenin'Andriamanitra ny miasa eto. Aoka Jesosy rery no memboninahitra eto satria ny tenin'Andriamanitra marina mandrakizay. Halleluja. Misy ratsika izay manao hoe ny teninao andriamanitro zava-dehibe, ny teninao mandresy lahatra Lumbade ni mati de uveluna itakampiana akala saute madamate ni kijabana kana watia mati sembata raya watia. Amen. Enui san werin ten'Andriamanitra. Avô fany amin'ny lanitra ny tanao dia mangatamy fanamasina andro any arivo. Fanamasina tena mila anao zay. Ianao ny ilainay fanamasina. Ozy Jesosy hoe izy aminareo no angatany zanany mofo ka ny mihazo vato. Izy aminareo na dia ratsy azy no angatany zanany hazan-drano ka ny mihazo menarana. Nareo na dia ratsy azy mahay manome zava-tsoa any zanakareo amin'izay ilainy. Maika fandrainareo zany an-danitra ve tsy hanomenareo ny fanamasina amin'izay mangataka aminy satria eo amin'ny fanamasina daholo misy mofo, misy fahasalamana, misy hazan-drano, misy fanasitranana, misy ndretraretra izay ilainy zanany. Raha io androany fanamasina mangataka anao androany arivo, oko fenonao ny herinao ny tsiraray avy. Ova fany amin'ny lanitra ny tananao dia manomboso-kafo ny vavanao, mitenena amin'ny Jesosy androany, mitenena amin'ny fanamasina androany. Ianao ny ilaiko fanamasina, ny fahafeno sy ny kasika eo amin'ny fiainako. Aoko feno tanteraka anao fanamasina. Ianao ilay fanomezana tsara indrindra, aoko feno anao ny fiainako androany, mba ahafahanao mikasika ny momba anay manontolo. Ninona zavatra rehetra ilain'ny olona androany Andriamanitra. Eo amin'ilay toerana mangetahetanao zay, manaraka tsara ny lazainy Jesosy zay androany. Fantatray fa azonay raisina avy aminao zany androany. Fanamasinao, zany no ilainay, zany no irivo fonay androany. Ianao fanamasinao, fenoy zay androany, fenoy zay amin'ny anaran'i Jesosy. Ilainay fanamasina meno anay tanteraka androany. Aoka tsy sirika fanilay raha tsy mahazo Yesu fa efanao ny fiainanay. Aoka meno anay ny Yesu ny voninahitra sy ny fahatsarana. Halleluja. Jesus den fanamasina androany arivo. Halleluja. Surya fanayo na
mahety ianao marary na any amin'ny masonao na any amin'ny tratranao na misy fivitosana na misy fanahitainana na tsy mandeha anao fa malemy tongotrao naiza toerana misy ianao zay faritra rehetra mety marary ianao rehefa ao anatinao Kristy dia tempolo ny fanamasina ny vatanao ary le tompoka sen'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahy dia afaka hikasika ny mombanao ray manontolo amin'ny alalanao finoanao ny anarany no ny herin'ny anarany no ny herin'ny fahasoavany ny herin'ny famonjeny dia afaka hisitraka izany ny zanak'Andriamanitra rehetra ho an'izay rehetra efa nandray an'i Jesosy rehetra apetrao amin'ilay faritra marary ny tananao ankavanana apetrao amin'ilay faritra marary ianao apetrao amin'ilay faritra mila fanastanana raiso ny fanastana amin'ny anaran'i Jesosy raiso ny fanastana amin'ny anaran'i Jesosy oka ny olona izay mitondra anao sy manakaiky ianao ahita aminao anatina eseny zavatra ataon'Andriamanitra tononoko amin'ny anaran'i Jesosy le maso sy mahita amin'ny anara mahery Jesosy Kristy avy any Nazareta le sofina tsy mahery mandenesa amin'ny anaran'i Jesosy mandenesa amin'ny anaran'i Jesosy vavay ianao azavariana menao fotsiny ataovy le izy amin'ny anaran'i Jesosy ny etsika mpinoana rehetra dia hamarin'Andriamanitra raha izy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta raha ohatra ka tsy mety ny tongotrao manaova mouvement amin'izay mahita an'Andriamanitra aniraka ny fanahiny hikasika izay tsy mety rehetra ao anatin'ny vatan'ny olona androany arivo izay tsy mety rehetra ao anatin'ny vatanao na fivitosana na fanahitainana raha zavatra rehetrarehetra maneho pirofo hita maso mampahory ianao aoka handray fanastanana avy amin'izany ianao stana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta atao hoe raisiko ny fanastanana raisiko ny fanafana velena raisiko ny fanastanana raisiko ny fanafana sitrana ny taniko sitrana ny fireneko sitrana ny vatako sitrana ny momba manontolo vaolana amin'ny anaran'i Jesosy naiza aleko iseho amin'ny fiainako ny voninahit'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy orakoraka mafeo an'Andriamanitra halleluja avafany amin'ny lanitra ny tanao dia misaora azy amin'ny fonao manontolo makasitraka tompo androany sotrany amin'ny kasika androany sotrany amin'ny mpino betafo androany ponina rehetrarehetra betafo ihany koa zay nikasinao ka tonga teto Andriamanitra aseho amin'izy ireo ny voninahitra ao aoka voatahiry izy tompo aoka iaina mpifaliana izy aoka tena iaina mifatokina sy joro amin'ny sitraponao izy aza vela andeha hivily lalana hiala aminao indrindra amin'izao fotoana katoko ny fampakaranao zao fa mba ho voatahiry amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta halleluja amen mba atao voatr'izao ny tanan'izay olona afaka androany hoe sitrany ianao tena narary ianao dia ny sy tanin'Andriamanitra le olona nandray fahagagana hoe mba atao voatr'izao zay nandray fahagagana zay nandray tao anatiny mba alefasy jiro kely hoe mba hitako le izy le tena hoe nandray alefasy hoe mba jereko fotsiny tsy hitako tsy ninany atao ohatr'izao tsara hoe tena hoe narary ianao na nisy zavatra nahazo anao dia nafan'Andriamanitra tamin'ny fomba mahagaga ianao halleluja dia inona tsony moa zany halleluja dia zao zany efa ny te hiconfirme an'le izy te hiconfirme an'le fahagagana kely vita le izy dia tiako mandalo kely eto ianao teny hoe inona zavatra nataona inona zavatra nitranga dia confirme koa amin'ny fametrahantanana le izy atsangany hoe tanan'izay olona tena hoe afaka ary atao ohatr'izao zay tena ndray hoe fanasitrana ianao na fivitosana na masona nahita fa tsy nahita tsara na tsy nahita mihitsy ohatra ny ilany na ohatrohatr'izany mba makanesa hoe ty aloha confirmeko amin'ny fametrahantanana le izy makanesa ty aloha makanesa ty aloha dia confirmeko amin'ny fametrahantanana le fanasitranana ao anatin'le izy asitsika fiderana kely ao anatin'le izy halleluja ataovy tena ravoravo tsara tsika ny amikasika Andriamanitra inona ny zavatra mitranga antany olo miaraka amin'ny mpiandraikitra tonga dia makanesa ty le afaka mila confirmena ny fametrahantanana le izy halleluja taotsika hitsangany eo amin'ny toerana misy atsika tsiraray avy taotsika ilaza mba tsara Jesosy feno aravone zaho anza eto venina vijiaby inoko mataitry inoko mataitry
Fona ny fona Jesosy a. Venoravona fona kana hita sawa zaeto amanirako jiaby inkomataitse samy mihetsiketsike Sara Jesosy samanambaramna Sara Jesosy Allô? Elokana hoatsika le nandray fanasitrana tena renao mihitsy no nafahantompo ianao tena ianao zavatra impossible le izy na zavatra tena hoe magaga misy eo anatin'ny olonao na sofina na masina zavatra ohatr' zany a atsangano ny tananao dia manantona andre mpiandraikitreny ianao ho confirme ko fametrahantanina le izy mba atonga an'le izy ho voatahirinaandriamanitra tsara ataovaro tsara ny tananao dia any amin'le vahoaka any anatin'ny olona any a dia aloha izy manantona dia anotaniana hoe inona le izy maso tsy nahita le izy sa sofina tsy nandray le izy sa fivitosana ny ala le izy sa inona le izy mba tiana eo eny fotsiny le izy any dia hivavaka ho anao zahay amen aza matahotra koa fa tsy mivoaka any amin'ny televiziona sy ny radio akory ny vavolombelonao fa fifaliana ho fotsiny amin'ny tahiry an'izany ho archiva ho voninahitra andriamanitra teka mafy eo an'andriamanitra halleluja aloha tsika tsy menatra tena renao fa andriamanitra nanao an'le izy a averenany amin'i Jesosy ny voninahitra halleluja suffit de râler Sara Jesosy samanambaramna Sara Jesosy Sara Jesosy samanambaramna Sara Jesosy Fiterani olona afaka miaraka sika alefa aleve fulaka miaraka amin'ny Jesosy zegny zala tsara Wando Yoyan Hey to
Alléluia. Mandroso Ramatoa Juliette. Ao mety eto amin'ny Rakitsary. Eo a. Ramatoa Juliette efa 10 taona mahery a. Taona maro efa tsy tadidiny intsony hoe hafirina fa tena efa taona betsaka mihitsy a no nanaitaina tao amin'ny atoka tao. Ary rehefa manaitaina leo amin'ny atoka marary a dia mamaly hatrany mitratra, mikohaka, sepotsepotra dia tao anatin'ny vavaka tao a dia maivana tanteraka. Zay le izy Madame Juliette teneny hoe eny. Ento. Tiaka mabetsy eo an Jesosy. Jesosy nanao an'izany a fanaitaina natao amin'ny atoka efa ela be dia maivana tanteraka amin'izao raha 7 taona izao noho ny amin'ny Jesosy. Alleluia. Tiaka mabetsy eo an Jesosy. Izy indray a Madame Fara efa taona maro ihany koa, mety voafaritra ihany ve hoe 4 taona any nisy le aretina teo aminao. Hatramina kely azy a 30 taona izy zao. Hatramina kely azy a 30 taona izy zao a sady sepotra dia mikohaka fa zao a sitrana maivana tanteraka tsy mikohaka tsony. Eny sa tsy? Iza nanasitrana ary? Iza? Jesosy manasitrana. Tiaka mabe ho an Jesosy. Ao ndray. Urakuraka mafy ho an'ny tompo e! Iza mpanasitrana e! Iza mpanafaka e! Iza ny miasa mitahiry e! Tenena mino an Jesosy a! Amen! Alléluia! Tirala José, problème na maso. Maso no ny hatramin'izay tsy mahita tsara. Azafady tsara le izy raha. Za zany taloha zany mikasika eto foana ako dia mitenen'ny pasteranay aho hoe masonao ianao izy manana satria rehefa mandeha ako dia miandrahandra ohatr' zao dia farany tena tsy mahita mihitsy dia rehefa mandeha bisikileta indraindray irandona olona foana dia amin'izao aho zany hitako hoe tena mahita le masoko zany hatreo efa hita hoe izy roa mihitsiny zao afaka mijery an'ry jiro mazava be ry dia voninahitra ho an'Andriamanitra. Hitanao ve zao ry soratra ry inona le soratra farany ambany? Betafo. Alavitra io fa mahita tsara izy zao. Iza nanao an'izany? Tiako mafy be ho an Jesosy. Taloha tsy manana fa manao ohatran'izao taloha. Fa tena ohatrany hoe miandrahandra foana zany rehefa mijery lasa ataony olona hoe miandrahandra ohatrany hoe tsy mahay mijery ambany zany. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Alléluia. Tiaka mafy be tsika ho an Jesosy. Velona Jesosy. Alléluia. Mbola resaka maso ihany ty fa ny masonao androany mahita tsara amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. I Monsieur Noël sady ny maso napahirata Jesosy tsara, ny sofina mandre tsara. Iza nanao an'izany? Nandritra ny 9 taona ny problème nazo an'ity ray aman-dreny ity. Azava kely le izy hoe ohatrany ahoana le fiseho. Rehefa misy zavatra jereko mitsory dia rehefa miteny ny olona tsy dia henoko tsara raha tsy mamerina indray mandeha na indroa. Zao mahita tsara. Azafady rahalahy, mba avy ato aoriana dia manao essai kely le sofina fa hatramin'izay izy zany somary sahirana fa zao avisa havanana le izy roa. Averinao izay tenen'io pasteur io ao aoriana. Ahoana?
zay teneniny dia averinao. Jesosy manasitrana. Miteny moramora i pasteur ao arina fa maheno tsara izy a. Voninahitra ho an'i Jesosy ny masony a, miteterahany foana. Zao le izy tsisy tsony. Efa sitrana maso. Tiafa mafy be ho an'i Jesosy. Zao a efa sitrana. enonareo tsara tsisy resaka hoe ifanaovana aminy hoe zao tenenina fa oka ny voninahitr'Andriamanitra averintsika any aminy, tsy zany nametra tanana taminy fa izy ihany niny teo amin'ny toerana nisy azy. Dia aokatsika rehetra samy anaika ao anatin'ny fo na tsy takatry ny saintsika aza ny fahalebiazan'Andriamanitra. Mitiafa mafy be ho an'Andriamanitra. Alleluia. Alleluia. Amen. Marina tokoa zany fa tsisy hoe zavatra nyzaraina teto a, tsisy tanana pasteur nandehandeha teny a, fa ny tanana tsiraray avy a no napetraka teo amin'ny faritra Marary no ny fiasan'ny tompo. Madame Vola io mitaiza io a 20 taona mahery raha nantaniny izy teo hatramin'ny fahakeliny, hatramin'izy 5 taona ny fijeriny io zany a dia manjavony ary a tsy dia mahavaky a soratra kely amina taratasy. Nataonay ny ese teo a, misy soratra atao anatin'ity taratasy ity a, izay teneniny hoe tsy hitany taloha fa voavaky ny somatsara zao. Tehaka mafy be aloha ianao an'i Jesosy dia anao esentsika. Afaka isorinao le solomaso fa tsy nisy solomaso tetsy amin'le ese atsika tetsy nge voninahitr'Andriamanitra. Le fotoana asoratra madinika anatin'ity taratasy ity izay tsy hitany taloha fa misy teny manaraka le fotoana. Fefa voavaky ny fataloha tsy voavaky le izy. Fa jereo ny masony fa tsy tena misy jereo caméra masony fotsifotsy ny masony rehefa jereo anankiroa sokafa kely ny kasikita zao jereo fotsifotsy ny masony tsy mahita tsara izy zany raha ny tena marina fa androany manomboka mahita soratra hatramin'izay soratra kely ny hitany. Tsy zany nametra tanana taminy fa ny finono ny anaran'i Jesosy izy ihany nametra tanana taminy satria nino izy dia ny asan'Andriamanitra. Hitanareo amin'izay misy zavatra indraindray tsy voatery ho takatrareo. Zay le tiako tenenina hoe misy zavatra efa ataon'Andriamanitra ao anatin'ny fandalovany zavatra ohatr' izao fa tsika mila mikapita tsara raha tsy zany votsitra. Misy fotoana indraindray mamazivazy ny anjara voatendrinao ianao raha vao tsy mifantoka. Dia tiako teny ifandray amin'ny anjaranao ianao ty hafa mafy be ho an'Andriamanitra. Alleluia. Lehibe ny zavatra ataon'Andriamanitra. Mandehana f'Andriamanitra matateraka sy hitahiry ny fahitanao. Amen. Tiaka mapetsika eo an'i Jesosy. Nampiko hazavana kely fotsiny dia voavaky ny ara-dalàna le soratra teo voninahitr'Andriamanitra. Tiaka mapetsika eo an'i Jesosy. Alleluia. Zao mbola be dia be ny olona ny asan'Andriamanitra fa tsy samaketo izy. Fa tongavy ianao hoe ty dia lazao ny voninahitr'Andriamanitra. Ity madame Yanta problème atao amin'ny fo dia nandritra ny herintaona manao palpitation be foana tsy mijanona. Raha so azavainy kely le izy. Topotopoka be foana zany ho foka hatramin'ny herintaona eo dia vao nahena le vavaka teo dia nataoko teto amin'ny foko reto tonga dia stable be mihitsy ny foko za tonga dia tonga nefa ve zany isan'andro le izy tonga dia hitako hoe tena tonga dia isan'andro mitopotopoka ohatra misy vao manaitra zany dia manao ohatr'izao tsy mijanona mihitsy ho foko fa zao savatsara zao tonga dia stable be voninahitra ao n'Andriamanitra. Tefa mafy be ho an'i Jesosy. Alleluia. Tsy mendrika ho tiavana ve mpanjaka atsika Jesosy avy any Nazareta. Tiava mafy be ho azy. Izy ihany koa ao anatin'izay palpitation fanay tsy filaminan'izay hoe palpitation nateo ary zany dia tena mbola ao anatin'izany palpitation zany na mieno an'le bafletsera dia mijodijodona be ohatr' zany koa ny ao anatin'ny tao efa naharitra efa taona zany palpitation zany
fa voatao vita le vavaka tonga hony de tsahatra tena tsy nisy a nanakorotana tsony a lamina be ny fiainana lamina be ny fitepony fo Jesosy zany tiaka mabetsy ho an' Jesosy. Halleluja. Ty zasy ty nitojo ny anarany a nandritry ny 2 volana maharary tenda isan'andro tsy afaka mitelona fa marary vao mitelona zavatra de marary ny tenda zao izy a antanitsika hoe manao ny se zao efa tsy maninona tsony sitrana tanteraka le tenda sitrana iza nanasitrana ny se Jesosy. Alleluja, mitiava mafy ho an' Jesosy. Maro fosotranina eto Betafo eto ary maro fiainana miverina amin'ny lolony noho ny amin'i Jesosy. Ty tovolahy kely ty rova nisy nanindrona ny fonony de mbola nanindrona ve izy tao alohan'le vavaka aloha Ie. ary atao rinany vavaka de nanahoana Afaka. tena afaka tsisy nanindrona tsony. Ie. Tiaka mabetsy eo an' Jesosy na nasitrana ny fo nanindrona ny rova de rain Jesosy. Ya, iny zanany iny izy mianaka ny arasitrany Jesosy teto androany zany Andriamanitra rehefa miasa de zay mihitsy tonga de zay miaraka eo de miaraka sitrany nazo any madame Fara na andritry ny tapa-bolana marary kibo de manindrona be foana hony aho azonao an-tsaina ve zany hoe tapa-bolana ianao marary kibo de manindrona foana fa teto de zao ny nambarany ato hoe vita ny vavaka lasa ny areti-kibo tsisy manindronindrona tsony. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra rery ihany. Amen. Efa maika hody fa sitrany fikiry Jesosy Ramatoa Juliette 10 taona mahery aloha todika kely ary andraisantsika rakisary efa 2 taona sy tapany 2 taona sy tapany ary be olona dobodoboka fosy feno palpitation eto Betafo eto dobodoboka be foana ny ambava fony ary rehefa midobodoboka de mihodikotina be ny loha avy eo de safotra roa taona hono nanao an'izany aretiny zany dobodoboka amin'ny fo de ahoana fahatsapanao teo amin'ny taorinan'le vavaka na tsapanao tsara tena hoe sitrana le izy hoe rehefa miatsika le izy de mivadika anirina ny lohany tarehany tamin'ny novembre nietsika de ahoana ny fahatsapanao hoe tena hoe afaka tsy de mitepitepy koa ny atsapanan'le izy zany ny fidobodoboko ny fo sy ny aretina andotsy mitsahatra mihitsiny fa rehefa miatsika le krizy vadika miarina ny tavany de tena hoe mivadika zany le loha de zay zany no fiatraikan'le izy rehefa mafy be fa eto izy mijoro vavolombelona le famantarana amin'ny fisin'le aretina ny asoron' Jesosy le loha marary sy lay fidobodoboko ny fo be tsy mijanona tonga de nitsahatra teo amin'ny fanatren'Andriamanitra mandana fa tsy Alleluja. Tiaka mabe ho an' Jesosy. marina loatra ny tenin'Andriamanitra hoe zay mino mametra tanana aminy de sitrana ihany izy ty zazy ty hatramin'ny fahakeliny 20 taona izy zao de tsy tonga ndronony mandeha nana foana izy sofiny io de ozy izy hoe nametrahako tanana ny sofiko tonga de maina sitrana teony ao izy ihany izy nametra tanana tamin'ny sofina de sitrana ianao zao tsisy nininona tsovy ele sofina sy hoe mampiresaka kory fa jereo ny sofiny fa mbola hitanao hoe voavy nisy nana reny hitanareo io atao hoe mazava tsara mba hitan'ny olona io jereo io fa nijanona le izy de maina
izy ihany nametra tana zaza kely ohatry ty mametra tanana mpimino an' Jesosy dia nataony mba mieritreretany lehibe tsy mino ty hafa mafy eo an'Andriamanitra ndandry sitrana amin'ny anaran'i Jesosy tsy miverina intsony. Halleluja. Nino an' Jesosy izy dia namariny Jesosy ty hafa mafy eo an'Andriamanitra. Ama olona mety hoe efa amatona ny aretina no niseho fa nisitran'i Jesosy fa na vetivety io na fa nahitainana vao amin'ny androandroany na oviana dia nisitran'i Jesosy atao anatin'ny vavaka. Nify marary be foana na nahitaina androany tontolo. Androany tontolo tsika fa mino fa samy mahalala an'izany hoe nify manahitaina zany 4 jours. Ay 4 jours. 4 jours zany. Tsika efa mahento mahafantatra tsara an'izany hoe nify manahitaina zany ary 4 jours maninjitra. Tonga teo izy nanahitaina fa taorian'ny vavaka nametrahany tanana sitrana tanteraka ary maivana tanteraka. Tiaka mabetsy eo an' Jesosy. Alléluia. I Madame Lucia nandritra ny 5 taona marary ny valahana ary rehefa vita ny vavaka tonga dia sitrana. Le fietsika azavao tsara hoe ohatrany olona zavatra tsy vitanao dia ataovy le izy zao. Rehefa le miondrika iny zany dia misy manindrona be le sady mamay be eo amin'le faritra afara io dia amin'izao zany tsy manena tsony. Ohatr'izao le tsy mety dia mitsakana. Misy marary sa tsisy? Tsisy. Teka mafy be tsika ho an' Jesosy. Mandroso Ramatoa Aina Rosalie. Nandritry ny tapabolana indray dia ilakibo avia nisy nanindrona manevika ary rehefa mihetsika izay dia tena tsy afaka mandefa dia mitangoloka ao ary tena marary. Rehefa vita ny vavaka dia ohatrany nandezatra indray mandeha dia maivana tanteraka tsy nanindrona tsony tsy nanahitaina tsony afaka tanteraka. Eny sa tsy? Eny toko. Izany nanasitrana? Jesosy. Teka an' Jesosy, teka mabetsy eo an' Jesosy. Ya, Madame Irène nandritra ny 3 taona marary tenda foana. Dia rehefa tonga io arety tenda io dia makany amin'ny dokotera dia tsondroniny. Dia rehefa lany ny herin'le fanafody dia miverina marary indray. Zao izy ny zavatra tsapany taoriana ny vavaka teo reny tonga dia sitrana teo ny eo. Alléluia. Azavao kely le izy. Rehefa mangatsika ohatr'izao dia misy anzinina dia tsy mety mihitsy raha tsy mitsindrona dia hoe ataovy eny amin'izay marary ny faritra n'izay ny tanana dia mivavaka pasteur dia afaka voninahitra ho n'Andriamanitra rery any. Teka mafy be ho an' Jesosy. Izy ihany nametra tarana tamin'ny tenany teo dia Andriamanitra nanamarina azy. Nitiafa mafy be ho an'Andriamanitra. Amen. Kideran'ny tompo e! Vonina venare! Daontsika anao hira anankitelo ao anatina fiderana tena ataontsika mafana tsara. Dia raha hietsika nareo sy hifaly anome voninahitra n'Andriamanitra dia toizantsika le roa ambiny. Fa raha tsy mihetsika mihitsy nareo dia tsy miaraka aminay dia atao hira anankiray ihany dia mametraka tsodrano. Ndao are! Daontsika hitsangana eny amin'ny toerana misy atsika tsirairay avy izay faly ndao hirakoraka mafy ho an' Jesosy. Ataovy halleluja. Tena na Jesosy ianao no hirahirainay horakoraka ho an' Jesosy. Daontsika lehilahy rehetra tiany hoe fiderane fiderana tsy misy fetra Amerikas fiankofana rehetra tolony azy hirahiranay n'Andriamanitra. Alleluia sy mihosanna mendrika ho azy amin'ny fiderana tonga tanany mandihy miakavy miakavanany hirahiranay n'Andriamanitra. Zay vehivavy rehetrarehetra fiderane Hallelujah, hallelujah.
Manitra Semada ura-kura kawan sesose Hanya menyapu dide Dan mereka kamu sesa pelajaran raya Ampun tanah Wanila Nimbecha kampungye Niseza fiandianana Itani Tuera tungule Ilani tandianana Wanila Wanila Nimbecha kampungye Niseza fiandianana Itani Tuera tungule Ilani tandianana Hanyam nyawdi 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 Hey, uya we teraina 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 Uya we teraina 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 Semara ura-kura kawan sesose Atambe haleluya Hey Wanilai Nipeta kampungye Soreti zamanada trav Siran Siruni vatirunye Fahami nifitwerana Wanilai Wanilai Nipeta kampungye Soreti zamanada trav Siran Siruni vatirunye Fahami nifitwerana Faiza Teraina
miabidin Kasa Anu miabidin Kau Yahweh Teraina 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 Kau Yahweh Teraina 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 Anu miabidin Anu miabidin Kau Yahweh Teraina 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 Kau Yahweh Teraina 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 Kau Yahweh Kau Yahweh Teraina Kau Yahweh Kau Yahweh Awan Hey, aku penyemangat tanah now. Ada macam air. Ada macam air. Saur cisau, isi mara mara yang faino. Ada macam air. Sisi enato. Sirenya venire al fieno Aditene sia saltane Dijamane Biasane Bierine Hey! Angemanza mahere Angemanza mahere Angemanza mahere Angemanza mahere Calma mama Yo anakino Yo Chakeza yo
Jesosy eto ampamaranana dia tiako tsika no voafantanantsika any amin'ny lanitra isotran'Andriamanitra lay tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka lay tokana mendrika omena voninahitra eto a lay nikasika ny fiainantsika tsirairay avy lay ninotsika dia namaly atsika lay tsy avy amintsika fa avy amindrery tiako nareo a tena anana ty tadidio aza ahoana kory le mirakla teo reny aza eritreretiny saina kory ny zavatra rehetra mety hoe vitany teo amin'ny fiainanao ka nikasiananao nefany a tadidio tsy hoe mandrakizay fa mandalo ihany Lazarus ny grand miracle indrindra teto ambony tany nefa natsangany maty farany natsangany fa mbola maty ihany rehefa avy eo noho izany tsy fahagagana nitondranao any an-danitra aza tafotoana koa sendra mbola mety tsy nahazo ianao na nandray fa ny hafa nanome voninahitran'Andriamanitra satria nikasian'Andriamanitra amin'ny fiainany fa afaka hikasika anao manokan'Andriamanitra any amin'ilay fomba iombonanao amin'ny reny noho izany fotoana eto mety mifarana fa ny fiainam-bavaka ao tsy hifarana zany mandrakizay ny olona mety mandeha zay mandao fa Jesosy eo foana daontsika iorakoraka mafeo anazy saona Jesosy pana makasitraka anao zay sady manome voninahitra anao saona tamin'ny fotoana rehetra teto a tamin'ny hery tanjaka rivotra nomenao tombonandro nomenao teno nomenao famangina mifonay fanairana anay saotra Jesosy amin'ny alalan'ny fiasa ny fananao masina saotra amin'ny zavatra rehetra raiso anao voninahitra na tamin'ny teny na tamin'ny afatra na tamin'ny vavolombelona na tamin'ny fiderana na tamin'ny fitendrena na tamin'ny zavatra rehetra lafiny teknika sy ny zavatra rehetra zay natao teto Jesosy ho anao rery voninahitra mandrakizay andaontsika iorakoraka mafeo azy Alleluia faharoa isorana anao le nasaina zay tonga nanatrika somatsara ny fotoana teto androany ho amin'ny fankalazana ny faharoambenimpolo taona ny fahaleovantenany Madagasikara isorana manokana ihany koa chef district ny maire ny polisy ary ny CG to akaika raha mety nisy fanelin-kelely natao anatin'ny fety ho an'ny androandroany ataontsika ity tanana mafy beo any tompony amin'ny fisindra eo tsaray avy reo Alleluia teo amin'ny fiainana nafahana nanatanteraka an'izao fotoana izao isorana andreo nandro namasaka mitoto na fotsy ny fatateran'ny fotoana tao ny hery tao ny tanjaka tao ny fotoana tao ny finiavana tao ny sacrifice be deaibe akasitransika ny tsiray avy zay nanomentsika niaraka teto ny fifaliana ho voninahitran'Andriamanitra ataontsika ity tanana mafy beo n'Andriamanitra ny amin'izany isorana ihany koa ny ekipa Natsirabe zay tonga somatsara tatia nanatanteraka ny fanomanana niaraka tamin'ny monsieur le maire sy ny chef district sy ny polisy ary ny manam-pahifanaritra teto atoerana ndao ity tanana mafy beo an'izy reo isorana ny tsirairay avy na ny avy any Antananarivo ny ekipany teknika ny vidéo ny choral ny mpitendry zava-maneno ny sonorisation ihany koa andao ity tanana mafy beo any tompo Alleluia isorana tsika tsiray avy nanome fiara nanome ny zavatra rehetrarehetra zay afaka nanatanteraka an'izany tamin'ny kitsopo sy fitiavana Andriamanitra manakare-pasoavana ny amaly fitiatsika tsiray avy ny amin'izany ozy izy ny baiboly hoe Andriamanitra tsy mba tsy marina ka nadiny ny asa tsara rehetra mino fa zavatra anankiray no ao am-ponareo raha ty fivorinyty miarah miaraka amin'i Jesosy foana any tokantranonao aza vela angina ny fonao raha tsy misy fotoana iresanao aminy satria ny fananana azy tsy midika hoe niraisiko teny amin'ny tena tokotaniny commune koa lapan'ny tanàna nanolo tena ho an'ny tompo dia vita hatreo ny tantara-piainako mety arabe ny nandrenesana teto amin'ny arabe ny nandrenesantsika ny Jesosy ny toroteny androany fa zao ny fiarahantsika amin'ny tompo mandrakizay aza dino na mahazo fahagagana ianao na tsy mahazo fahagagana ianao Andriamanitra foana Andriamanitra petsaka ny tafotoana raha vao tena tsy mino ianao dia verinao fa sinema ny zavatra natao ary zay tena tifiko mihitsiny ao amin'ny olona be deaibe tena mitsotra ako ianao mihitsy nasaiko nametra tanina taminao ihany andana tenenina ny olon-dreny raha nisy bitsika manokana natao taminy hoe zao tenenina na zao lazainy eny aloha eny tsy tiako avily lalana ny voninahitr'Andriamanitra
fa kasika Andriamanitra ny vokatry ny finoan'le olona na mety atanana tamin'ny tena ny avy nandray tenin'Andriamanitra izy dia mijoro vavolombelona izy fa nisy fiovana nataon'Andriamanitra. Noho izany mety ho an'le olona aloha le izy, mety ianao mbola tsy satria mety tsy mifantoka ianao ary ianao ary tsy ninao le izy akory ka fomba ahoana ny monikasen'Andriamanitra anao amin'izany. Andriamanitra manamarina an'le finoana fa tao avy eo am-po na nisy androany na tsy nisy, na mety voakasika ianao tsy voakasika tianao foana Jesosy. Jesosy tsy ohatran'ny olona zany. Ny olona mety mandao anao, ny olona mety leo anao, Jesosy tsy leo anao zany mandrakizay. Izy miala nenina hatramin'ny farany, ny ainy no nividino anao, nividianany ianao, ary ndrana lasa nanavotany ianao. Tsy amin'ny zavatra maimaimpona ohatrany hoe tsotsotra le izy fa miantra manaina ny famonjenanao. Tsy akisotrano Jesosy niaritra ny azo fijaliana mba tonga anao andova lanitra no ny fitiavany ianao. Izy nidina nitady ianao satria fantany fa veriny rehetra izy raha very ianao. Ianao le kopia anankiray tsy miveriny eto an-tany, ianao rery any amin'ilay nataony ohatranao. Noho izany raha very ianao izy dia veriny rery satria tsisy tsolona mitovy aminao. Ny olona anankiray dia manandanja amin'Andriamanitra mihoatra noho miliara, satria ny miliara anankiray amin'ny olona ray fotokopia tsy miverina tsony mandrakizay. Fa iny le kopia anankiray tsy azo atao fotokopia fa ianao amin'ilay mahizy ianao. Nakapanara tsy miverina indroa. Tiany Jesosy ianao, aza manao kinanga amin'ny fiainanao, vavà tsara, mifantoha amin'Andriamanitra tsara, ataovy izay iraisana amin'Andriamanitra. Zay hivavaka ho anao, zay ny anton'ilay taratasy-bavaka. Hivavaka ho anao zay mba hadoalika ho anao foana mandra-pahatonga amin'ny fotoana hiverenan'i Jesosy hampakatra anao. Aza manaiky tambolimbolo ny fampianarana be dia be mety diso izay misarika ny sainao hiala amin'Andriamanitra fa ilaza hoe atsy Kristy na atsy izy. Mbola tsy eto an-tany Kristy fa amin'ny fiverenany eny amin'ny romanlanitra izy no hampakatra amin'ny fiangonany. Noho izany no finoantsika mitombona tsara miandry ny fiverenan'i Jesosy amin'ny pahatoniana, miaina amin'ny fahamarinana, mandeha tsara amin'ny fahamasinana, mijoro vavolombelona ny teny fikasan'Andriamanitra, mitahiry ny teny fiainana, ataovy tena orakoraka mafipera ianao izay olona izay. Alleluia! Tianay nareo, maminay nareo. Ninona nafinaritra ny fetintsika sa tsy zany? Mbola afaka izay hamangy ny tanàna ny Betafy indray androany. Amen! Raha mbola tsy mivenany amin'ny ramanlanitra Jesosy ary hivavaka ho anareo mandrakariva mba ho tanteraka eo amin'ny fiainanareo ny fikasan'Andriamanitra rehetra. Zao ny azoko antoka raha tena miverina tamin'Andriamanitra marina tsika tsirairay avy. Eno ty teny ty ho sitrany ty tany ty. Ho afaka ny fahamainany eto Betafy. Ho afaka ireo karazan-javatra mitondra tsy fahavokana eto amin'ity tanàna ty. Fa hiasa Andriamanitra ary masonao ny hita vokatry ny fonao izay tena nanolo tena marina fa tsy afaka ny oraraka mandrakizay zany ianao rehefa miaraka amin'Andriamanitra. Dahorantsika hifantanana daholo ataovatra izao ny tananantsika tsirairay avy hivavaka isika. Hivavaka isika. Halleluja. Andriamanitra raiky misaotra anao izay tamin'ity androany ity. Faly izay satria 12 taona Madagasikara nahazo ny fahaleovantenany. Tena misaotra anao zay fa tsy naomby tamin'ny tenanay izany, tsy naomby tamin'izay nataonay. Sofa nisy reny faravanireny mba hahafanay manantena famerenana miloniny avy aminao. Saotra tamin'ny teninao androany nampandrehanay fa ny fiverenana marina aminao sy fametrahana na olarana voalohany ny antoka hampandroso anay satria rehefa tanteraka ny fiverenana aminao dia sitrana ny taninay ary izay zavatra rehetra ilainay dia tsy fanahinay ny ampitrangan' izany fa fampahitana fity avy aminao. Saotrany amin'ny olona ny sitraninao, saotrany amin'ny olona miverina taminao, saotrany amin'ny olona nanokatra ny fono anao nametraka mandrakizay ho lara-pahamehana. Saotra ihany koa ny amin'ny mpanapaka eto amin'ity tanàna ity izay nampiasainao Andriamanitra ahasoa ny fiainana amin'ny vahoakany, ampitodika ny olona aminao, fantsona tsara eo am-pelantananao izy ireo ary nanaiky fantsona tsara eo am-pelantananao izy ireo. Tahio Andriamanitra eo ny tsirairay avy isam-batan'olona dia oka ny tsirairay avy izay tonga teto samy sitraka ny fahatsaranao avokoa izay rehetra. Tonoliko ny fiainanareo ny fiadanan'i Jesosy, tonoliko ny fiainanareo ny fahasoavan'i Jesosy, tonoliko ny fiainanareo ny fahafenoan'ny fahatsaran'i Jesosy. Iaro ny tokantranonareo, iaro ny fiainam-piankoranareo, iaro ny fiainam-panahinareo, iaro izay rehetra mahakasika anareo mandram-piaviny eny amin'ny ramanlanitra. Tsisy arobaka antsika amin'ny tanan'i Jesosy zany mandrakizay fa raha mitoetra mahatokontsika ka mametaka azy ho voalohany foana amin'ny fiainantsika dia tsy ho rava ny fanekeny ary tsy ho foanany any fikasany. Mandehana amin'ny anaran'i Jesosy, hitanareo ane Jehovah ka iaro anareo, ampamirapiratra ny tavany aminareo ane Jehovah ka mindra fo aminareo, anandratra ny tavany aminareo ane Jehovah ka menareo fiadanana, tsy ho raraka mandrakizay zany nareo amin'ny anaran'i Jesosy. Fiadanana ny feno ny fanay itsosa fiadanana ny
Haleluya. Sy fiderana anankiray ary. Sy fiderana anankiray. Sy fiderana anankiray fa ohatra mbola ohatra ny koa miandro be nareo tsisy miala mihitsy. Aloha sitsika fiderana mafana anankiray. Haleluya. Haleluya. Låt oss kita tupo msandate. Ambunun tanane, ambunun tanane, Sarujo, Bravo Manunu, Narano, Miss Firefan, Awambavaka, Ifan, Sinifana Fan, Awaminu Fanzakan, Omaki, Army Family, Narano, hey, Tupo Misajate, Tupo Misajate. Yandarano Jason Materico Bravo Manunu Yandarano Miss Faf Mandur Favaluko Ibaya Sinifana Fan Awaminu Fanzakan Nozake Almi Family Yandarano Not Mififali Tuko Misanjake Ale passo hey essa é ura cura que onde só changement
taontsika faly hoany Jesosy tsy averiko ataonareo voraka ihany Alleluia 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 Tsara Jesosy Tsara Jesosy Tsara Jesosy Tsara Jesosy Teraina Teraina Jesosy Teraina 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 Tupo misangate Tupo misangate Tupo misangate Eu afyaina Namarana Vazavani Zotutuliza Tupo misangate Tupo misangate Eu afyaina Namarana Vazavani Eu afyaina Namarana Eu afyaina Namarana Vazavani Eu afyaina Namarana Tsikiteka mafeo an Jesosy reria tonoa ny fiadanana amin'ny akaikinao a tena hoe fiadanana Jesosy amina manokana dia tahiny Jesosy tsika rehetra amin'ny fotoana manaraka indray mbola miontsika raha sitrapon'Andriamanitra andao tsikiteka ho an Jesosy saoranareo rehetra tahiny Jesosy daholo tsika rehetra